Filoha asa tsy magnaja tô e. Aiza lahy eto fa kiaka handro afa homby edy namagna dia araiky. Amin'ny miaraka amin'ny raha tsy mahay mivôlagna e. Asa tonga de vahagna forosim-bala reto. Zay, oy, ara tena saika edignako marigny. Saiky tavela ho anao savoko anahy. Andraso tonga de rako Franklin fa mangala azy. Ao Franklin ô! Ah, nankôry rô! Tsy efa misy raha tavela ko ana zay oa! Ya, tena misy raha tavela zalahy e, izy koa mbô mety, alay hely savoko antany fandriako agny fa zaniako miala aketo. Mibaky edy hombre eto niany mandeha mitsabo olo manjary mampanahiragna koa. Ah, andraso basy nizavagna agny zany e. Raha gasy koa zalahy, isan'andro misy raha adigna fogna e. Tsy mbô fa hainy dokasana azy tsy magnaja, mbola adigna fô raha findesigny. Ary io mandraiky Franklin raha mampimomomomono anah tô avy agny e. Ehe nino izy boka avy tamin'ny raha gasy fa raha mampimonomono za avy akagny. Izy zalahy isan'andro isaka andeha zay misy raha adigna fogna. Izy hoe hadignany koa savokonazy za zay ny raha nandeha agnatriky zay aminazy agny koa. Oa zy mô zany Franklin, io ko fa mitovy zokinao e, izy ko mba magniraka anah atavo aza monomonogna eky. Sady kony raha mamany raha tsy mety mampaventy zany kana io e, noho ny amin'ino? Noho ny amin'ny fimonomononana isan'andro anatin'ny tragno toy aty raha hely fo e, afatany raha mampitseky azy. Aiza moa izy haventy amin'ny raha magnanjany? Mivolagna ady anah rababany fa zy rendreko nafo tsaratsara e, fa karaha oro mpirahalahy e, afa karaha raha zanakantsika kony raha gasy e, na ny tarimintsika rehetra mbola hely, izy efa geda, afo mitovy zare roa. Sady nagnano tsonjoko fogna ndraiky antsika hira mamany nangala raha gasy natantsika tsy magnaja izy baka izy keo e, tegna ehe e, mazoto e, fa lombolombo ny Franklin am fazotoagna izy koa am fanaovagna tambagna edy amintsika akato. Bon na de za ndraiky garçon somary mesimesy alou za aminazy io, izy baka fa geda, avy amizay efa maromaro hombon'azony zay, isan-tagno mahazo hombo fogna, sao de izy efa mahazo am taogno izy ave hiala koa, asa manakory eky. Izy koa amizany edy baka raha mamany anah fa za mandefa eritreritry lavitra eky fa izy koa raha gasy zany tsisy andro ny elany amintsika akato, tsara kony natantsika azy zay oe, zah matoky fa Tsy mety adignany. Ary mba zahavo edy fiaignananazy tato ho ato, agnisan'ny mba miavaka amin'ny tovolahy an-tanàgna aketo izy koa raha gasy edy. Eh antegna bôka tsy maintsy hiasa lôha fogna a maha olombelogno antegna, izy ndraiky tegna zany eh niavaka zy amy tovolahy jiaby aketo izy karaha hitanà mbô fa hafa fô fa karaha tsy magnaja kone. Ke zany edy baka raha volagniky aminà raha mamany hoe ampandre tsara beky ny menomenonà fa izy koa felan'ny ragasy amintsika akato mitovy amin'ny torimasom-bitsiky zany. Raha tsy ho hisy. Eh eh, angatahigny baka ho marigny raha volagninà zany garçon ô, io baka somondrarambinantsy zany, raha mbola ho hita fogna. Zay malôha e, ngiako malôha anà fa za andeha agnome hanigny vôrogno anah an-tany akagny. Ah zalahy nandrapatsagna za ve raha tanombo tô niany e. Oh Franklin ô, mbô tany zalahy ô ny ampitsanganitsika malakilaky amby tô. Any kony fo mahay matsagna za niako hitany babanao akany zalahy manjary voziaka ko e. Za ndray kony ragasy efa miezaka manintogno izy tô fa tsy tondra zalahy e. Anabaka mbô vadio tô mbô misimisy ngôvo manintogno azy. Ah, are zalahy Franklin Fagniao e. Ah, andraso basy mila ke basy anao e, hanaovako stoaka koa. Fa anao amy lohany ange mbô magnontany e, tsô fa na ke hamikifiko fô rô de tsy magnentagna manjary tsy tonko za raiky ko. Daso. Wala he, raha atakôry ma hiômbo tô agny e. Ha, anany ny mitete fô tô niany ko mitoatra aminao e. Ary zy moa raha nagnino? Tokony efa tsy hay maman'i Franklin fa na midadadaiky tsao fô izy niany mitsangana an'igny manjary voatipoka na adiran'ny ologna hafa koa tsika milafy fa zay ry lahy fa hotakotaka aminazy tô. Zany e! Mô, mô, wala he, mitsangana lazindre ô! Ha, afa igny adirankoranky ty mamay, anah mitete fô igny ihany mety ho tampotampoko hitsanganana oza. Oa, arakarahanao raha hely ndraiky, ino moa raha nataon'i ST Franklin ô? Humm za kony efa tsy nitady raha narako tamin'izy teo fa horo ny nidabako izy efa tiako nitoatra igny. Humm zay basy fa za fa izy e, avy eo Franklin za dia taraiky loatra namagatra ny namatsagna fô za zala maty te hihinagna e, hitanà manga masaka amizay fa lany. Ah iara gasy e, zany ne hafarigninazy izany aza tataraiky e vary. Ya ô, tsy tataraiky hanigny zany e. Humm igny ho ana izy loso. Ary izy io ana nahay tsara fitsanganagna raha gasy igny karaha nanjary tsara vatagna mipetrapetraka. Humm karaha pitriky fakam-pagnahy aminahy ndreky humm tandao agny anah satana e. Andro tô marafy matsagna be magnano tô, lera ho ana mandeha mandroso feliky fa haiko be raha gasy igny amizay afaka agny. Andraso ndraiky zay hivolagna amin'iny igny sao de efa tany tsy haiko tany himboako. Ho an'iny e, za io e, andeha handroso feliky antsika igny fa andro ndreboka fa matsagna e. Hum, andraso hely edy malôha Davilao o, mantera malôha anah fa za misy raha tiako hikoragnigny aminao i. Ino koa zany niany niny e, taraiky koa zalah zah tô niany e, ary feliky ze niany kô matsantsagna tegna mandrozy aza, manjary malazo e, mamono azy e ve. Ehe Davila, anah mantera ho zaha ve, zah tsy ampianarina fambolegna feliky. Ao ary ndre ô Alfa azo koragnana. Ya, tsy zany bôka izy raha nampanteriko anah efa zah hita ato ato misy raha azoazoko onogno, anah te regny raha tegna mahakamo anah ndeha ndrozy feliky. Tato ato anah hitanah ela bikia hany andro andianana okagny miromba be na mangala siô arô hagny, ino tsara be raha atanah io akagny Davila ô? Eh, tsy moa raha zany, zah tô akagny niny tsisy raha atako ke ankoatra ny mandroso feliky antsika. Hum, ambarana zaza madiniky mitovy aminah aby ka zah i Davila. Avy nandalovako koa ny tagnonah io e. Hitako aby raha jiaby atanao ake fihetsiky na jiaby miova i, harako aby zy, anah aza mavandy aminah aby, ino raha atanao akagny io zah azovy lalah mikorokoragna aminah zany, ary misy olo mivolagna aminah fa misy lalah zany miarakaraka aminah akagny ambehibô akagny, ambara zah azovy ologno zany, mbala diany zah tsy sarotiny aminah tsô anah tsy keky miboaka antragno tô fogna. Humm afabaraka eky zalahy eky efa tonga jusque am-potsofin'ny nino eky eky zay endriky raha gasy igny nefa ndreky karaha tsisy olo mahita zay eo ambeboa akagny avy ndreky zay io afa izy volagnin'i neny zany asa mbô zovy olo nivolagna zany taminazy. Oh anah ndreky karaha jeh anah ko nivolagnako e mbala mamorogno vandy mo anah io ka aza mavandy e be nahafa fa heky aby raha jiaby zany mbo any tany fanaovanare fotoagna fa heky aby zah ko hijoko anare ko nenare fa takako e fa leky zah magnontany anah môramôra fogna. Humm ary zao base tany e, anah odinina aiza masiaka e zah ko hivolagna raha zany. Zibaka edy e. Zibaka an'ino ake? Ho anah boka môramôra zah hivolagna azy efa masiaka edy zalah nino e. Humm fahitako anah indreboka rô karaha mbala te môrômpôrogno vandy fô aminah e, volagno aminjay fa mitandregny anah zah. Ny tegna marigny nino edy e magnanjô, misy lalahy zay boka akagny manampitiavagna zah hoe izy nivolagna taminah zah tiany ozy izy fa zahay ndreky mbola tsy ry niaraka fa izy ndreky milaza fa tegna tia zah marigny. He akory kay tsy anah namôsa igny ko tsy tsatotsatorigna magnanio anah izy mavandy fogna. Humm hivolagna raha magnanjany zke i Davila ô Zagnahary taminah afa niambigny nantognotogniagna anah zay vo namôsa izy koa magnano raha magnandregny misy olo mitory fitiavagna aminah magnanigny volagnigny amin'olo geda satria zahay tô teraka talôhanah nihinagna vary talôkanah mahay raha manjary ndraiky tsy manjary ary mahay mitsinjo ny ho avinah koa zany mahatonga ray aman-dreny sarotiny amy zaza izy koa fa magnano fitiavagna zany. Fa hoy zah ndraiky, ôlo zany akama ôlo manakôry loatra, de zany kanjôvy, manakôry velon-tegnanjare, mba ôlo tokony havelogno anah, satria aby kanare izy kôfa hifankatia zany, afa ambela fô eky ata tokantragno nihinare. Velon-tegnan'ôlo zany akany ndraiky nino tegna tsy magnaja e, fa izy ndraiky efa misy omby satria rango mbola hely izy efa niasa tamin'ologno edy resaka tsy magnaja zany. Aa fa hitanà havelogno anah ndraiky hôlo zany eka davla, tsô fô hankalikalefaka anah ake fôgna e. Amin'igny ndraiky neny tsisy tokony hatahorana fa zah mahita ologno zany aka tegna vogno ary mahavelogno zah koa. Aô eh eh tokona fogna ndraiky kone zah fa tsy maro raha koragnigny amizany fa ôlo zany mbô tiako ho hita fogna satria boka amintsika ambanivohitra tô vadiagna zany tegna zava-dehibe ray aman-dreny jiaby magniry zanany te hanambady aby fa izy kôfa vogno mô izy hampiakatra anao an-tragno tsy magnino zany vao maika tiako aby. Ya, nagnantsovagna anay baka ramamany raha gasy tô zany misy raha koragniny amintsika tsy haiko hoe asa ino raha volagniny fa za te manantsôviny de metimety aminazy izy na rehefa vadiany mintsy miaraka mikoragna aminakahy aketo de zany aminjegny izy nagnantsôvagna anao i. Ia, asa ino eky zany agny? Mitandregny anazy zahay ragasy. Ya eh, izy io bôka tsy de misy ino loatra raha tena nagnantsôviko re fa za io ato bôka ho anà managna dinidiniky e, de zany sarotro be za kô tsy hilaza azy tô aminare. Aa eh, tsy magnino zany ragasy e, izy koa fa misy ny dinidinikinao ambadibadika agny ambara zahay fa zay tokony mitovy amy ray aman-dreninao e. Hay tô niany kony ndraiky ialagna tsiny aminare fa tsy maintsy havandy hely aminare za io e, satria bôko anao tavilahy teto karaha namepeko hoe mila angatahigny mamany zany izy, de za amizay zany tsy maintsy havandy amindre fa hoe agnasa ry demagny tanàgna za ve namagna ajaleko amindreo agny koa za tsy magnino e. Eia e, fa helahela baka ho nandôgna taminare tato zay, de zahy zany mbô nanagna vinavina hoe ndeha hikasa hipodipody hely an-tanàgna agny e, asa raha manankôry. Hum! Zany edy raha nivolagniko igny arson e! Izy niboaka zekeo i, ke na ze andeha zany ragasy, azôvy olo iambigny hômby reo ô! Anao olo fa natokisanay tagnatin'ny firy tagno, retry mbola hely anah tato fô jusqu'à nageda, dikan'izany anah tavandrianay tamizio e! Anah zeke ndreky agnano andeha koa raha nagnakôry. Oh, ary ino ndraiky moa madamo raha mampisôhaka anao amin'izy ke zany e? Oa rô, izy mba te hody an-tanàgnanazy ke, anah ndraiky nisahiran-tsaigny ke, Homby zany misy mpiambigny fogna fa izy koa fa te hody an-tanagnanazy izy afaka miagna lalagna izy aminjany. Mô ary izy koa za Diarson Zato tsy magneky zany fa vandrenareo Franklin diambigny homby re mô tsy mety aminakahy baka zany afa homby firy namezagna azy hatrizay kele aveke amizay nde hody an-tanagna zany tokony tohizany fô baka hasanazy mbola tsy tapitry tagno tô. Ia na marigny raiky koa igny ozy izy président voatady zay tegna mbola tsy tapitry marigny tagno tô ny dikan'izany ragasy ny tsaratsara aminazy malôha izy koa mety edy mandendesa hely malôha le babè. Ia akory koa zany karaha tsy homboka tetiky zany e, andraso ndraiky volanky amizay basy raha tena vinavinanahy izy koa fa magnano zany de atanareo azy. Ahy io izao izy io babè, alô tena potseky aminareo ny masomboangany, izy tsy zany fa. Zahio agny baka zare managna vinavina hoe te himpakatra vaiavy e, satria ao agny zay efa misy olo vinavinaiky de izy amizay no magniraka za handeha amin'igny, zany raha tena raha tsy hialako aminareo ato fa izy io moa zany are karaha ohatrany naresaka ndraiky aminazy io, aleo volagniny fogna ny marigny e. Koragnanazy andreko ny ragasy nivadibadika e! Anao andeha mangy tanagna sa hampakatra vaiavy? Aiza amin'izy roa zany tegna izy? Ny tegna izy aloha zahy hampakatra vaiavy satria za fa geda ary hombo koa nazoko taminare zay fa maromaro an'isa. Hum hampakatra vaiavy? Ya eh eh marigny raha volagninao ragasy efa geda marigny anao i ary za matoky fa mahay le ologno tokony tianao ke izy ko amizany malôha aminakahy manokagna edy e za tsy sarotiny. Hum anao fa baka tsy sarotiny moa za sarotiny e satria baka izy koa fa hahazo vaiavy zany tsisy raha azony honogno momba hombontsika moa afambelana ire ho very hombo reo e. Ke ze efa geda be i mora mamany tsy mahay raha tokony hatany manoloagna ny raha zikizany ah zalah vaiavy zany mbola tsy te hombre efa niambesany edy ke tavandrena zany atany antsirambiny zany fisiany hombre moa zany baka mety tsy marigny. Ah izy ndraiky aloha mahakasiky le hombonare zany tsisy raha tokony atahoranare fa mbola mitafy karakaraha kozy andavanandro igny satria o vadiagna zany eo edy fa raha jiaby tsy maintsy asiagna fotoagnany. Hitanazy ke zany ry mamany ragasy kony efa manan-tsaigny e, heny mandamigny io zaha. Ehe, za tô tsy kenare zany, mbola mila fandinihigna raha magnanjany fa tsy atata fogna. Zany edy raha eky aminareo e, hasanara gasy atavo tsara, fa vaiavy zany takitra fogna, point. Sady elako lesy ty aminare aketo, karaha zaza araiky ndraiky angorognonare roa. Humm niahy rô raha nahazo ninona igny ragasy e! Ary anah raha mamanentibôvy matikary vingimpoagna amy raha magnanjany. Aa zah tana zany Herson antibôvy matikary edy oa. Izy koa mba hena tsara edy ragasy zah manampitiavagna anao, anah tsy nandeha nitia vaiavy zany edy, zah fô natana vaiavinah, ary zah tsy maintsy hizaha hevitra amy fomba agnaboahako fitiavagna aminazy, fô nakah tato ato fa tsary ndraiky magneky, kara te hita azy fogna, na taza zany tarimily tantragno zany moa, izy zalah tegna tiako eh, tiako izy igny. Bonheur ke nataony any ra gasy eh, asa raha mbô misy ino eto, raha tsy ry fa tanà mandeha maraindraigny be magnanto. Humm tena bonne bonheur edy kony davilao eh, raha natan'olo taminay tany bôka anà tsy de niady taminà de naleko feky zafitelogna bôka home bonne bonheur ndeha tato. Ara zah matoky be fa zare zay lany fagnahy man satria ara tsy ary fatako ke. Raha misy ino eky zany tara gasy sa tsy afaka ambaranà zah. Eny amizany da vola tsisy raha tokony havonena azy satria mo le raha mikasika antsika roa de tsy haiko ny vola tokony hamoneagna izy aminà ô i magnanjao boka nanono da vola. Eh mahakasiky le koragnana volagnina taminà teto igny eh ao Zena fa mila mandeha amin'igny kay ozy Zena. De izy igny aminjay moa zany nambarako zareo de tsy de nankasitrahandreo aminjay zany le raha zany raha tena narondrombo za taminay tagny tsy nidôko tagny maraindraigny zay na zay kony koa azoko natao edy kony haligny regny za tsisy nidôko akagny fa de izy igny moa zany antegna miasa amin'ologno voatery midôko fogna ary ny tena raha nahagaga za taminazy kony e le patron-na lalahy tsy de nisarotiny fa izy fogna le vaiavy malaka ny ialany mitsy compter ozy naregny koragnanahy io e. Ah zalah, raha nagnankory loatra ho zahako ne. Eh, raharaha eky lahy zany eky hagnankory eky antsika to ragasy manoloagna ny raha sikizany nefa ndreky rô niniky akagny ragasy tegna tsy voniky na afafy magniry ny handehananao aminay eo akagny eh. Le fandehanako amin'ny ninahy zany ne tsy de ologna loatra e, fa karaha ho hisy fiantraikany amin'ny hasanahy koa, satria izy nivolangy taminah teny sarotiny zalah patron-nahy vaiavy e. Tena mihizingiziny kony izy amin'ny hevitro io akao e! Fa ny hevitro hitako mety fa izy ko tsy dia mampanahiragna are, mety ndra hidriky aminareo igny handro aligny za io e! Satria baka zozoviko za mampiditra omby igny, za ve mandeha akagny asa manangôry? Ke jusque firiagna fogna hanaze hagnanjany raha gasy zany baka izy ko mitovitovy fogna tate kely egny dian'olo hangalatra anao io e. Oa aiza koa moa i Davila ô! Azoviko moa tsy mahay za tsy magnadino ery baban'i Franklin eo amin'ny tanàgna aketo a! Azovy. Ah, hana zany ndraiky rotra tsy hampanjary raha koa ndraiky edy e! Ary zany tsy raha mandavan-tagno be manankory fa mandigny amy tô tagnonah tô kô tôdy, za aminjay no miala, atsika roa magnano tragno araiky. Aô, ho hitantsika epoka ny amizany e! Fa na de zany na tsy zany ndraiky raha gasy mbola ho hitako ela fogna tagnonah zany tôdy fa noho ny fitiavako anah ndraiky tsy magnino iaretako fogna. Humm zany no tena tagniniako aminah Davilao eh, ary anah koa tena tia zah marigny zany tsy maintsy digninah fogna, tsy regninah moa ze tia ny mahandry ary ze madigny jibiky maintsy firanelagnagna, ke noho izany mahareta lah tiako ô. Ya ô! Fa mandefogna ndreky ragasy eritreritry anah am vaiavy mpampiasa anah tsy magneky raha nikoragnina taminjare zany hoe asa ino eky antony? Sa na io akaty any hanambady zanakanjare de hombinao aminjay tsy miboaka fa mihodinkodigny aka fogna. Papa, anao mora lefika daholo na zare reo tsy niteraka vaiavy ke Franklin za raiky fô zanakandre fa tsisy eky fa raha tetikite tany maman'i Franklin fô aloha tena tsy azoko e. Ooh atsika to sorogno aketo fogna hombinà regniregny tonga ty valan'olo e fa baraka niany e. Zay fa andaro zay ferikinà za fa izay avy ake koa. Zalahy e! Raha mamanigny akagny moa raha mahandro vary sa mahandro vato ohatrizay mbola tsy masaka fogna hanigny. Andro amin'ny fa mahay matsagna mahay matsagna. Io fogna raha mampimonomonogny raha gasy akegny hoe hanigny taraiky hanigny taraiky. Tsy haiko hoe ino loatra raha mampisaoma raha mamany io a. Mbola aody andehanagna an-dakozia agny zegny. Ino loatra moa raha mamany raha tegna mahataraiky hanigny toy ahy mahatonga izy tsy mety masaka jusqu'à ze io ô. Izy tô ato kony fa pare garçon eh! Anà ko mekimeky hasiaka fô tsy hainà aby raha tô ato fa masaka eh! Franklin antsôvô tô. Mena tsara beky ny vary efa masaka iny tsy nivolagnana hela jiaby eh masaka eh hony antsôviny Franklin oa rô eh Franklin ô! Oa Franklin rô! Oi eda! Anao edy malaky atao vetivety rô! Ya have! Ay, nanakory? I hanigny ragasy fa parekony e! Babanah tô ato raha hasiaka fogna hazon-draha za tô ato. I mipody avy agny avy ake aminjay vao mihinagna. Eh tsy agnadiako ndraiky baka hiady hasiaka nini. Afa ela zala nimasaha ny varinah teo mbola tsy hita ny voarinah, tsy nantsovinah zaha. Ah ya ary izy tô moa fa tsisy raha tagnatin'izy tô akato eky. Zy fa pare i boka tanà ampianà fa babanao isaka misy raha akato. Tsara mbô ampianà za ninona asy magnino zy fa voamboatra fa hela indeso eky ho za. Aô za tô afa handeha aha. Andraso ana izy tô izako hely tsô dia ty gnany mama nagnano harigny tamin'izy tô. Hum ary izy tô moa raha akôho lahy ty kabaka. Aa andeha malakilaky fa misy kipodianagna masiro kabaka tô ndrio. Izy tô ndraiky tsy edigna nagnano harigny. Mbola andeha antegna. Humm ke ino aminjay koa moa raha mbola mampitavozavoza anao aky ramamane tsy mamoatra hanigny ho antsika ny hindragasy iny kony efa lôsogno e. Aa natao kony zalah fa zatra ranondragno fô agnatin'ny tragno toy ato e, nihintsika amboary mekimeky fa kankagna kony zalah fa mivadibadiky agnatin'ny bôko akato e. Oa zalah lalah tô ke tavandrainah moa za tô tsy ambigny Franklin o igny, zany ka antsika kony zigny e, ary zigny tiako, ambarinah tsy mba mafaragny za moa zy mandeha magnatrika hanigny isan'andro e. Eh eh, antsika tô zany tafanena mbola hiambigny le zalahy avy agny zay avy hihinan-kanigny moa aa, izy koa avy aminakahy edy za tô tsy hiambigny azy e, fa na izy koa hiambigny azy mantera e fô fa ninakahy ho voaro ataovy ambony latabatra aky. Môramôra vavanay ary sao môramôra, azonà tsara ze ke zany, hitanao e, agnampiako koragna ze ke zany, manomboka lagniny ihany, tokony ho tamy hifandimby zay ndraiky Franklin mandeha magnatrika hanigny io e. Manakôry tsara be ky ny nen'i Franklin o, hifandimby anareo ndraiky Franklin andeha hagnatitra hanigny ragasy, raha nanakôry loatra, ino moa raha tany Franklin ke ke izy hipetrapotsiny fa anà zany andeha hagnatitra hanigny ragasy agny antanimbary agny a. Ke zy boka mbô mahay reraka, zy kô ndrô fa nafiregny za tato ato e, karaha fa nahay naia fô zanako igny. Hum tsy haiko raha mamanay anah fa ankizy koa fa anah moa mazoto ndeha agnaty tranogny ragasy zany mandiana tsisy olo mitagna anao aky fa za tsy namanao amizany ary anao amin'izany re afa mitovy mibotry mile asara zany jaly tadiavigny ny hinao aminazy io zay fa voaro amizay zalah hanigny fa za tô ty hihinagna ho azafady e za tô moa raha vonoinareo agnatin'ny tragno tô iaho tsy amiagna hanigny zalah. Kena ty hinagna iary sao anaovagna dalal be magnanjany eh rôny eh. Anah tegna hamono za mitokiky rô na. Humm anah boka mbola mitokiky amin'izany ra mamany fa zay hitanah efa tsy moe tegna fa tsy moe zay hitanah e oa rô anah niany koa taritaraiky kely mamoatra hanigny ho torogna aketo eky zah ave mamatigna maty eo aminjay anah vao mitomagny gogogogo amizay koa. Hitako tokoa ny anah ndreky kony fa kipakipa dingitry ty hinagna e. Oa rô mbola ankilifahany fogna zalah zah e eh maty eky e. Allô papa, mosara papa e, amentsika hanigny papa o, tsy mitomagny tsy malahelo papa o. Eh anah matsintsigny matsintsigny anah ho atavo raha tana papapa oo nino ke. Ah zalah magnano raha mampasiaka hôlogno fogna oh. Ary ino ndraiky mô tataholan-draha agnatin'ny kapilan-drô reo ramamany? Atsika te mô tsy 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 namono akôho. Oay ary sao anah za lasa rôtin-draha anah babanay, izy efa hitanah reto lôhany, tendany, akoho kony izy io e, nankory moa izy io? Ay, andraso edy sokafiko tsara be ky ny vônga maso anah ô, tô ihany lôhany, ya, araiky tô ihany tôlon'ômbôzony, ao, tô tongony. Ke ana mihevitra zany Rosina ireto zany fagnomezagna olo geda a, fagnomezagna olo geda zany raha magnandreto, za zay tokony raha mamany mendriky raha magnandreto e. K'eska moa tsisy hery sakotrokotrony regny, hery feno regny, mody ka zany taoko mety potipotiky na sadoatra daoko e. Oa Zagnahary e, ke na sadoatra, hery Andriamanitro za ny raha mamany tato fa nenina taminah fa io za nako fa sorogno andakozio aka. Tsisy raha azonao honogno. Izy tao moa raha tsy mba fahitanà fa eh raha tô masaka eh de ajotsoko zany moa tsy tafansaigninà fa mbola nikotonina ambony hazo maty fô. Ah Zagnahary le mahagaga aminazy anie le tegna tsaratsara jiaby anie potika e fa reto zany tsy potika ery talanao ry tôlombôzony ery reto pekipekiny madiniky reto. Arariny baka zany taolany baka tsy potipotiky. Aoy mbola mahita famaliagna fogna baka anà fa magnaraka raha mamany anà fa tsy kaiky mitantsôfiny eky izy koa fa kabaka koa fa za mahandro azy mazava zay. Mbô mihinana amizay oe krababany ana teko nilaza ty hinagne ana zay fanamboaragna hanigny mbola ino koa. Oh. Ana mbô tsy lahy anaty kara e. Ary anah mbô tsy mandiny koa. Masonao ty efa azoko fa nageda, mizaha zy tsy mba hitanah tegna zy tsisy raha manjary. Nalefako am raha gasy agny blé tsaratsara jiaby. Mbô anontonako fôna azy. Heny aminjay mô za tegna tia ho azy marigny. Ary efa nambarako azy raha fitiavako azy. Za zay efa miambigny valiny fôgna. Ary ragahy tsy maintsy magneky fôgna. Aiza moa tsy ankehana. Taminy horohoro ataoko aminazy eke moa. Zahavako baka. He. Oa Davila ô, raha aiza loatra moa olo iambesantsika tô, ziska aminjay tsy mety havy i ody raha volagniko e, olo zany tsy ho vogno oza, atsika tô atany poteau-ny jiro aketo fogna izy tsy mety havy eky. Oa mama a, na aza koroboka amin'izany fa igny niany tsy maintsy havy eke fogna fa izy aminjay zay mety mbola sahiragna mampitriky hombenazy regny. Ke avy amizany edy baka Davila zaho mivolagna aminah fa olo zany tsy vogno oza, zany tsy hanjary hitavandregniko ne. Rehetra amy voalohany izy efa mavandivandy magnanjany, heny izy andeha tô tsy nampidiriny alôhalôha ka hombe nazy zany baka tsy fagnodiagna aminah fa fankalifahagn'olo fô jiaby zany. Ay tsy haiko reraka ahoana za igny e. Andraso angala heny hely. Tsy haiko hoe taraiky bôka na fampidirako omby igny e. Akôry eky tô niany. De seho amy rafôza eky amin'ny andro tô hagny. Ah! Ah o! Zay. Raharahako ny hoana tô e. Satria antegna zeto ndiseho amy rafôzagna zany tsy raha môra. Aha! Tsy maintsy antotra hely malôha. Zay. Heky be baka da vilamy ngeza efa menimenigny fogna ka. Atany mavandy amindre baka za. Tokony ndraiky raharaha hely raiky tô e, satria baka nin'ny Franklin igny no moaligny mitôtatôta fa nilaza tia za zany. Moi, zay ko ndraiky ho an'antoboafo tsy mandinika e. Aiza zalahy za amin'ny olo miasa amindre magnano tsy magnaja amindre, saiky nitory fitiavagna aminahy. Izy amin'ny olo efa nampitoviziny tegna reny tegna niteraka antegna, ato afara ke saiky nilaza tia za. Hum raha kony e! Fa izy igny ndraiky hoanao karaha nahatsontsoko azy mody kisary mbola dinihigny aho za taminazy. Ary izy amin'io hono tena nagnorohoro mitsy e! Anao izy koa tsy magneky raha volagniky zany tsisy raha azonao aminay ao ato. Ary izy dy vadin'ny patron-nahy akao, sarotro antegna koa tsy nagnano hely raha nagnan'igny. Ary zah koa mety ndra tsy nagnan'igny mety niafarany fanoravagna mety zah nahita fihetsikinazy tao igny. Aiza lah mbola hanagna ho antegna fa nasiagna hoe eh izy koa tsy zah ko ninakà tsy mihinam-boky aho izy izy taminah. Eh eh andraso ndraiky ambelagna malôha igny e, ato koa mahita ny tohiny hoe mankôry ny neny davilahy to ato, asa hody tsy sarotin-draha koa tsy hay ôdy. Ôdy e! Ôdy ny ato. Hum zay izy nineh i ologno igny. I ologno zovy mô zio ô? Raha vinantonake. Humm ke tegna mino anah fa izy zahavo zany zey ka ary ndabaka zane ka ampidiro fa tsy raha ke na midoko ake fô sady tadiavinah zah nde mpiditry zane ka zany ko mivahininah fa tsy vahinenah e. Humm arendrasy basy zah nde gnampiditry azy e. Ah midira. Andraso aloha antony hely mbola za ninaka tsy efa vingitry may. Eh tsisy olo vingitry zany ragasy na midira fô. Ah oui eh tsy ho fô baka. Ino fô mo raha atanare io ka tsy mety miditra eto eh. He! Avy edy izany ragasy eh anà midira oza. Ya avy zahay nine izy kony hologno zany eh. Eh, salama tompoko ô. Humm salama e, kabarinao avy agny? Humm eia, tsy dia misy kabary loatra fa ndeha hamonjy tenin'ny fagnikiagna e, izaho matoky be fa mety ndraha fa nivolagniny Davila taminao hantondia anah tô. Humm kaiky moa anah zao volagniny davila manam-pitiavagna azy ehe mitandregny anah ody baka zah ô satria boka fa ela zah nandigny faviagnanah io agnaty tragnonah akato izy fô minainagna aminah ake fa misy lalahy akagny e niny manam-pitiavagna zah de zah avy teo managniraka azy raha mandeha atô ologno zany izy koa tegna vognogno aminah zah zany antony nagnafariko anah io satria boka zio e zanak'olombelogno tsy niboaka avy tamin'ny foto-kakazo ke nohon'izany izy koa anah manam-pitiavagna azy ataon'ny zah ray aman-dreniny. Ya eh, tena amin'ny voalohany aloha tena misaotra anah neny e nandray zay ao agnatin'ny tragno to ato. Ary raha fa elaela ndraiky nivolagnan'i Davilazy hoe eh mila mandeha aminay ao e hoy izy taminah fa sarotro malôha hiala asa tagny e. Tsy hoe areta tô natao tsy nahoagna na hoe tsy nahajaigna eky fa izy zany e, antegna tô mbola miasa amin'ologno de sarotro be handeha karaha volagnindre. Aminjay hody zah mba managna fotoagna hely harivariva magnania Hombo vao mpiditra embala zafy tena agnano dia tsoriaka mandeha aminareo tô ze hoe. Eh amin'igny ndraiky tsisy fagnadiagna ah satria afa nazavainy davila taminah fanahy miasa magnano tsy magnaja amin'ologno zany afa isaoragna edy gny faviagnanah ke magnanjô zio eh. Nanakory moa ragasy tomendry nohanina ty mba nasiro? Ah, izy koa zany edy malôha tena nasiro e! Ary niavaka amin'ny vorogno hafa koa satria baka vorogno sasany ndre masiro edy fa tsy mitovy igny zalahy e! Ary hena koa nahandro azy. Haiko ny ragasy raha tianao e! Ke manakôry amizay raha nivolaniko taminao igny moa? Tsy mba fa agnatin'ny itiavana za raha jiaby hitako anah regny ragasy. He hafa zany koa raha volagnin'ny vaiavy toa zany eh, hafa nazahoako lalana mitsiky zah ndraiky koa na izy zany eh. Oa ragasy, anah ndraiky karaha mitodika an-tany hafa. Tô ragasy. Oa, ino ma raha nivolagnina teo? Nagnakôra nivolaniko taminah igny hoy zaha, za kony fa mila valiny e, ary enah ragasy koa tsy haneky zany, anah saboteky enah tadidio tsara zany, anah ataoko sary mangalatra hômbinay anah, aveke amizay tsisy hômby hazonah hatrizay niasanah, mbany kona tsara be zany ragasy edy e, diniho tsara. Akory, za zany koa tsy magneky azy hozy izy saboteny. Hanakôry loatra moa toboavy be toy e! Ay, hitanao edy e madame patron, karaha tsy de mety loatra baka ho ana zaza io koa ngiky raha novolagninao igny, satria ho anah fona mitoviky amy ray aman-dreniko regny. Za ragasy tsy tia tandregny zany, anah tsy maintsy midriky am plan A na plan B. Plan A, anah tsy maintsy miaraka aminakahy. Plan B, anah miala aminay, anah hodiako mangalatra. Ary anah koa hodiagna mangalatra, anah tsy maintsy higadra fô. Za ko lakilen-draha aminay akao e. Za koa fa aminay nagnavadika ka ao za izy fa mangigny edy. B o za izy fa mangigny edy. Dikan'izany, za lakilen-draha jiaby. Ary anah koa migadra, azao hodiagna avotro anah ragasy. Rehetra mbola hely zahay fa nitaiza anao edy. Ary anah koa tsy zanako e. Za tsy havanah, za tsy mandao za aminah. Ela niaigna ambony tany e, tsy ary nahita raha nagnantô eky za. Ary antegna ze ô na sarotro ndy safidy be volagniny, tsy maintsy hivarigny amy ao fô satria baka antegna ze koa hivarigny amy be nivolagniny igny, tsy maintsy izy nivolagny ke migadra, ary antegna tsisy olo agnatrika hanigny na hoe hagnavotro antegna, ry aman-drenintegna lavitra, zare nitarimy antegna rehetra mbola hely. Ary antegna aloha izy koa ndikoragna atao amy vadiny agny, tsisy andro mihazo antegna ny marigny satria izy fa nivolagniny tegna izy lakile ny raha jiaby akaky e. Voatery antegna ze tsy maintsy hilefitry fogna amizay raha jiaby volagniny. Eh Zagnahary tsy fidiko eky hagnano raha jiaby ze fa noho ny tsindry hazo legny mahazo zah de voatery tsy maintsy magneky fogna. Manakôry amizay hoeky, mandefako ny fotoagna e! Ary zah nanetry tegna, nandeha tô ndeha hagnatrika hanigny na. Zany antony nandehanako nandeha toy. Za mba mila valiny mahafapo za za ragasy. Ary enà sambotry anà koa miaraka aminakà. Ze raha jiaby tadiavinà ameko anao aby. Noho ny raha jiaby novolagninà ty regny tsy magnino fa ikehiky izy regny e! Fa izy fogna na de zany na tsy zany tokony misitrika antsika e satria bôka izy eto kô raha araka ny patron edy mety ndra hifaty za ke noho izany aleo le raha ataontsika tsiambaratelontsika roa fogna e! Ma, tegna ke anà ragasy tegna magneky marigny anà, za zany kony karaha magnonofy eky e, tegna marigny? Ya, magneky. Oy Zagnahary e, amboniky langitra e, tsy takako. Ravoravo eky za zany e, ela nagniriako anà ragasy e. Ary izy koa tsiambaratelo zany, anà matokisa, tsisy olo mahay zany, atsika roa fogna. Ya, atsika roa fa zany edy e, zany. Ia ô. Ke zany sy zany baba raha azoko honogno tato ho ato zay hoe tegna nahay hafahafa fihetsiky Nini ndraiky Ragasy, asa raha mbô azonao honogno zany aky? Atako adala na ka tezitra Franklin o! Satria baka ho ana raha volagninà zany re tegna tsy mampino za. Ary avy ake Franklin, zy moa zany lalahy ndraiky vaiavy aminà izy koa fa mipetapetaka, mifandray, de efa miaraka edy araka ny fagnahinà tsy ampy io. Eh, tsy magnanjagny ndraiky fa izay zalahy edy tsy nandraha. Ary avy ake koa tsy mbô azonao honogno Ragasy tatotato tegna nahay bôtrabôtra, fa karaha tsisy tsy magnaja kony izy akato e. Mbô za vodintsika ndray maia hely igny ninakà za boka lako la teboka akanjonakà igny araiky roa telo manjary sahagna tritritrinegny. Ah zalah Franklin tô ana tsy lefaka fa maromaro fogna raha tsy azonao honogno ingahy fa zao raha volagniky aminà anà ingahy izy koa tia ventotry ragasy igny aza mitseky am fanaovan-draha agnatin'ny tragno toy ato Zany fa kony rô izy raha mampahia anay eh zalah kila raha jiaby agnirahagnanao agnatin'ny tragno toy ato mampimonomonogny anao aby igny de rariny anah raha ôhatra izy koa mahia magnan'io edy igny. Humm za ko ndraiky edy raha mbô mivôlagna raha hitako fogna e, fa anjaranah ndraiky mandiniky azy asa hino anah sa tsy hino, fa ny tiako aminazy fogna alailay honogno hely fihetsikinjare roa ato ato eh. Ana tô ihany moa ragasy raha nanankôry loatra a! Ka raha tsy mahavilako ne, na raha volagniky amin'ny fa tsy ho ana. Tô! Ragasy! Oa! Aha! Nankôry? Ino raha volagnina tegny? Hitanà raha magnanjany? Dikan'izany baka raha novolagniky jiaby te regny tsisy raha azonà honogno fa very entsaviny aby e! Eh! Tsy zany ndraiky fa zagny te baka ho anà somary sorontsorono hely, izy koa mety ampodiano ndraiky azafady. Ehe ragasy za fa tsy nahay fagnampôdigny eky e fa le raha mampiasa lôhanah fogna tiako ambaranah za. Sady nahita ato ho ato kony magnania fogna e, tsary mbo hitako navila zany enah kofa nikoragna aminah. Ke nohon'izany ino raha nahazo anah i ino. Hum agna niany baka nama mangosakory davila fa tsy mety ndeha ambarako anah raha mampiasa loha za e. Eh baka ho anah avy amin'ny nini Franck egny fô raha mampiasa lohantegna azy io. Ah zalahy tsy napetraka eto goavagna eto haiko tsy ni-existe tonazy e. Hum ialako rô na ragasy e karaha nahena fagnigny za fo ndreky raha atanao i ndry aiza zalahy antegna minenagna aminazy karaha tsy minenagna amin'olo fa minenagna am vatamanga be tô hono donto boe keo izy. Oho moa davilao za mbola mandeha moa zalahy za fa hinenagna. Ehe eh hinenagna ndraiky tsy hinenagna baka rô afangaronao e. Za fa hinenagna ho zaho eh izy io magnanjô. Raha tena mampiasa loha zay hitanà io, mahakasika omby na ny moaligny idriky tagnatin'ny tsabon'ologno igny fogna. Tsy haiky aminjay ny baka tompony, asa hagnaratsiagno za, ary aza reko magnaratsiagny, haiky be tsy misy tabaka amy karamanah e! Zany raha mahavaky lohanah hitanà io e! Hinenagna za zeky raha gasy mandany lera firy aminà? Ke ombinà tafidriky agnatin'ny tsabon'olo zany mô fanambarana patron-nà sa mbola? Eh tsy nambarako zareo eh, haiko be baka izay zany koa nambarako zareo edy, mafy volambolagna mahazo za, aiza kay raha karakara anah tsy mbo hainah agnaramaso azy, zany baka raha mahavoa za, aleoko feky za nangigny. Nefa ndreky ragasy tsisy tsaratsara n'izy ambarana zareo e. Mbola dia ny tompony tsabo zany tsy nandeha nitrika amin'ny tragnonareo akagny. Aleo nihina alefanao aloha mba hankamoramora raha. Ary zy moa ragasy tsabonjovy izy nidirany hombina zany e. Nihiny tadiny lepolany davilao. Moah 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 moah. Zy moa raha nihiny dadiny lepolany. Ia, nihina azy maty kone. Afa izy rô nivolagniko taminaty igny ragasy e ambara ologno mpampiasa anazy zany oza. Fa izy koa zare maharegny zany alohaka. Eo eke navy tegna sahiragna eke. Oa ragasy e, ino ndraiky raha atanà tô i karaha milefalefa ndraiky anao e. Tena tsy vonon-kenako ny maman'i Frank nefa mahavoa hitanà io satria baka antsika zy magnano raha magnanto tsy homotana hafa zalahy ato mbola amin'ny tragnonareo ato fô. I ragasy tsy tahaka an'izy koa loso an-tanimbary agny anarandraigny be izy nandeha tamin'ny efatra izay tsy mety helera-podianagna e. Ke zany edy baka raha tokony hanome lôjika e, anatenenagna taminahy hoe tamin'ny efatra izy niala tragno ary amin'izay efa mifiry efa mandeha amin'ny fito sasany donc izy amin'izay mety ndra fa tsy lavitra aketo fa nanda amin'izay koa mbô tsy hampanahiragna antsika e. Ary anao ka za handeha passer de amezo bisou hely amin'ny fifona akato ambadika akato dy. Ary andraso malôha ara aiza koa moa Franklin? Tsy kany ndraiky izy zegny zay bôka ndraiky mitsotsotroaka koa mandeha aminahy akato. Izy tsy kako mbola mandry aka izy moa mbola mandry ataovy bisou amin'ny fifona ankavanagna akato. Ela e, pôny tsy maintsy zahavako. Atavo eky baka. Ya, agnano azy. Ananany aloha namana akory namana akory fa tsy maintsy zavako feka fa tsy anaovako tony any e. Ho, ampitrika andro. Ragasy, atavo eky. Ya, agnano azy io. Ah, ny any malôha na tian'ny ragasy na tsy tian'ny ragasy fa tsy maintsy maharegny fogna lavatsofignazy manoloagna ny homby nembesan'ny natsabon'ologno igny. Ah, zalahy, ela jiaby igny zany homby regny raha nambelan'ny dada hiaka fogna ny natsabon'ologno fa tsy ary ndraiky nivolagniny taminakahy avy zay i dadin'ny lepola mihitsy nenagna hoe eh araharaha maso tsy magnaja anare fa tsy mangala honon-draha e, baka amy homby iambesany tsy alainy honogno manoloagna ny fatifatim-baiavy helenazy zany. Ary izy io ana marigny fogna raha nivolagniny madamo hoe izy koa fa nahatsipaky vaiavy tsy maintsy adignany fogna homby izy ke io e. Ary zandreo ana misy namagna he so de mbô fa neninaran'le zalahy igny nampidirigny ato vaiavinazy igny e. Eh, diran'andro feky ngiahy igny amy madamo niany toy e. Satria baka ho ana fa heny ragasy tsara bekiny fa tsy tiany madamo ana fisian'ny vaiavinazy ambadibadika igny fa mbola izy ke mbola ndesiny eto frais ologno baka zany. Mbola baka ho ana zahy tonga de efa hiditry fa nakahy izy ke zany avingirigna roa sôsogno araiky hombenahy tsy nikarakarainy ninagna tsabon'ologno manoloagna ny vaiavy anazy tambadibadiky tagny. Avy koa izy ke mbola nampidiriny atao koa vaiavy nampiditry ologna taminay izy ke hoe tôjy raha fa izy niany tô. Ma, zay raha nilamigna. Mbô ay ino raha nilamigny tsindriky be teo igny. Ninini Franklin. Oa, Papa Franklin moa izy tô ka. Ia, izy indrindra Papa Franklin tô. Ino moa raha dianao tô e? Ia, mbola za koa anontany anao hoe ino raha diako atao fa efa tsy manjary tô. Oye, ianao. Oye. Oaizana, oaizana. Aza mety kena ragasy. Anako andeha tegna olo tsy nanjary agnatin'ny tragno toy ato nagnano kosa zany. Narary tefeky igny zarary. Oye. Matsintsiny anao. Oh Franklin oh. Eh Franklin. Oye, mazanare. Mafy loatra. Mahay be boka tefaka nagnano nafo manay. Oy ay azy. Andoky za hiboaka. Oh, ratsy. Ne ragasy miteteteky mbola nditety mba hagnaiza manao ana tsy mahazo miboaka akato fa na tititetika na za magnambara aminao ary eveke tô va flek mamany Franklin tô mahitsintsiny anao fa ato tsisy faty. Ewa, eh, raha nanakory moa izy toy aty ata? Oa Franklin, za popoin'ny papanao. Wala he, ana toa niantsy ndraiky hodoragna eky nini. Ana mangina, izy ty moa raha nankory ata? Ambarina maramara moa tefa masina azy. Ia, mahazo tefa maso izy koa vaiavy tsy mahay miaigny. Kay moa Franklin marina foana teninà ela jiaby igny fa misy raha tsy mazavazava marina agnatin'ny tragnontsika akato. Izy zay hoe takako takako tagnatin'ny tragnon'ny ragasy tô tato. Takatra nanagnino moa za teo ah? Ny mbola anontaniana ameko tefaka ndraiky manapy Franklin hoe. Aha, avao eky zany eda, efa zany edy zaka teneniko igny zay oe. Amin'ny lavako za ialako eto misimisy farany. Igny edy naiky aminà vaiavy lefaka igny mandeha hely fa za zany rehefa te hamonomono fogna aminao igny. Oaro anà zany ragasy tegna avy eo fomba fivolagna namboarako tegna e, ampogno savokômbo ampogno savokômbo anà ragasy ny an-tragno fogna nirakôfagna. Zalahy anao amin'ny olo nitezainay tato de nasaiko nivadika aminay ragasy. Tsy nampoiziko. Zay zay hiboka mama afaka eto de ino aminjay raha nagnantsovana zaha? Ziboka tsy zany Franklin moa. Tegna isaorako anà malôha zanako e. Izy koa tsy anà, za ohatrizay efa nitaravan'i babanà. Fa noho ny anà zany io zanakanay igny mbô nafiraigny za mamanà anà de mbô nitambitambezinà babanà aza avy akeo amizay tsy nitoravany. Zany fô izy raha nagnantsovako anà i hagnome fisaoragna anà ke da marigny lahy zanako tô e. Tsy zany? Eh, ny amin'igny ndraiky niny tsisy fisaoragna, fitiavagna ray aman-dreny aby jiaby zany, are boka mbola tsy tiako hisaraka re ndraiky hiada, fa ny tsaratsara aminazy fogna niny ialahy raha magnan'igny e, za tao eky magnaraka fô mangala baraka e. Moa na boka matokisa zanako moa afa tsisy eky raha magnan'igny, avy aminjay anao afa tsy tsisy raha mampalahelo anao ako sao de zay hisaraka, za afa tsy magnan'igny eky zanako e, za zay efa hiôva. Izy tô tato moa re mianaka mandeha koragnanare zany. Zay hiboka mikoragna aminazy mba magnome fisaoragna azy e, izy koa tsy izy baka za ohatrizay efa nitoravana ke. Sady nahay tsara Zagnahary malôha anao raha maman'ny nisy an'i Franklin io e, koa tsy zany baka na tegna fa nabogniko niaraka tamin'ny lalahely ragasy igny, fa amizay korohana mandiniky raha nataonare tegna leo leo magné. Ampinirina anahy tegna mbola tsy afaka za magnambara anao. Ke zany baka mbô fa ajanogno eky fa vita, za kony fa hiôva e, za fa tsy magnan'igny eky e. Hum. Eh, araka ny fomba fivolagnana igny zay ô somonjara ambrinanto, raha mbola ho hita ke baka izy tsy ahatana zany. Fa izy ndraiky malôha mety azo antoka anare fa tsy hagnan'igny e, satria baka le zalahy igny efa tsy akato, ary za moa zany efa nametrapetra azy mihitsy hoe anay izy kô mbola takako mididididaka an-davatragnonay na amin'ny fotoagna atakariko ana mikoragna amin'ny madamo anah, tonga de efa titititehiko atrôkitrôkiko an-tsaina akagny. Fa izy moa zany izy kô mbola mahasaiky hagnano ee, asakasaka anazy. Sady zare ndraiky baka iada izy kô mbola hagnampody igny, ah ialako tsigny aminao aloha nina e, zah tegna tsy hagnavotro anao e. Are eo defa aza maloha zany, zany fa vita ho zaza tô fa tsy hagnano zany eky. Aoy, tsara baka raha magnanjany izy koa fa mahatsapa tegna fa efa tsy hagnano zany tsony enao amin'ny magnaraka. Fa ho zah ndraiky edy edy. Manakory moa hombon'ny ragasy ô izy zala tokony hifamezagna azy fô afa ela koa niasany zegny tamintsika tato ke tsy misy raha azo hely aby izy nandeha igny. Ia, tegna marigny raha volagnin'i Franklin zany e, amezo azy rahanazy, izy efa niasa tato rehetra fa ela, ave raha angôvinazy koa, antsika tô tsy hiadigna amy raha ninazy magnan'io e, antsika fô kony mibaby alahelo nazy amin'io e, amezo azy ngôvinazy. Hum. Hum, amiagna azy ngôvinazy. Ya, eny ary, amin'ny maha olombelogno za moa zany, zay agnisan'ny mbola managna fo mitempo amin'ny maha olombelogno, de tsy magnino fa ameky azy ngôvinazy izy koa fa zany edy no hitanare fa mety. Fa kosa de zao, anare tsisy mahazo mandeha mipentipentigny mahakasika azy fa zaha fogna mikoragna aminazy mahakasiky fanagnanazy. Tapitra! Akory eky tato niany e, amin'ny tegnany aby mijingijingalagna reto, ndeha bôka anah karaha mavavavy ampakatr'azy satria aho rafozagna aky. Ah, tokony ho naraharaha miaraka mihinagna amin'ny rafozagna tô e, ampakatra antegna ny tegna megnamegnatra, nefa ndraiky koa antegna koa tsy hihinagna izy io koa ndraiky karaha tsy ho voky. Akory? Ah, raratika antsika jiaby izy ke ampihinanagna izy ah, io misy raha antignako anareo eh, mahakasiky ravinanto tohagna, anao io tato ato baka karaha tsary nandeha niasa, anao io moa raha nijanogno amy tsy magnaja tanà io akagny. He, zay le fagnontaniagna. Azafady aminah rafoza fa anah niany zalah tsy maintsy vandiako fogna e, satria bôko anah zazeko hilaza hoe zah niala, mety ndraha hiditra be zany fagnontaniagna anazy. Ah, aleo mavandy heloka malôha e. Ya eh, mahakasiky raha nanontaniana tegny aloha nigny, zahy tsy hoe niala na hoe nalagna fa mbô nangalangala hely reraka tatotato satria bôko anah tegna aketo karaha tsary mahazo ny raha an-tanàgna aketo raha miasa midoko agnaty ala agny fogna, de zany fô izy. Sady izy te igny koa nino mbola narare lagny izany izy avy aminjay mbola tsy ary nandeha niambogn' omby. Aa izy moa zany, sady izy narary zany koa mbola tsy ary nivolagnanare taminahy e, tsy ary azoko onogno koa zany. Za mahita izy midôkidôko ake averiko raha izy nijanogno fogna. Zany fô izy naviany fagnontaniagna anahy igny. Igny ihany hitako fô tany misy raha gasy niany. Atôboka zay nambaran'ologno za igny, amy tany misy vaiavinazy zany. Za malôha tsy tagnan'i Arson na hanakôry na hanakôry fa za tsy mafora gasy. Ya zahay hiaraka fogna. Ary zay aveke fa tsy takatra eky, satria izy raha mpamindroako tragno. Alefako amy tragno hafa agny izy, aiza andeha hitavandre zahay amizany. Tsy efa izy tô tragno nambaran'ologno igny, tô tsy hafany fogna, andrasy kônkônky. Ody! Ody! Tsy ndraiky fihonon'i Franklin io eky zany. Ino tsy hafany e? Eto eky. Walahi, raha mbo nahazo azy. Ody! Raha mandeha aiza loatra malaho ody zany e? Aminay ato moa zany? Ia ô, aminareo ato. Ah, zany davilao e, nda ampidiro olo zany e ka. Ah, ambilà fô davilao za de ampiditry zay akagny, mantera fogna anà. Ah, nankôry e, ino koa moa raha dianao aminay ato? Oa, ragasy, izy tô moa va tsisy salama malalako e? Azafady fa mbô tsy boan'ny gidragidra aketo, zoro lalagna navy avy tagny e. Andrasy baka malôha ragasy, za mbola tsy hiala aketo e, izy koa tsy vitako raha natako aminà, za mbola tsy hiala aketo fa tarignesy malôha raha volagniko baka. Ah, ary alefaso malakilaky basy fa zay tanà tsy tokoragna aminà hela, iverina nafaly zah mora natany vadinà zah tagny, ary zay avy aminà aby niboahan-draha jiaby regny, aiza zay zalah mboany hombin-tegna tsisy hazo, amin'io fa ela be reo efa tsy mahazo taminareo ta, nanjary lasa borona izy regny. Ke zany edy baka izy raha diako tô i mikasika hombonà zany, io koa no hazonao e. Nankôry? Za nikoragnanay ta, zay telo mianaka nikoragna zany. Hombinà azonà fa izy ndraiky edy efa hainao edy e, antsika tsy mila misaraka. Hum, hampidriko ologna hafa koa? Ah, azafady aminao e, homby anah koa fa azoko, zah miala aminareo akagny. Ary koa fa magnanjany tsy amenay hombinao e, zio kony nampody antsika miaraka ndraiky igny avy aminjay, azonà hombinà. Avy eke kony ragasy e, antsika miaraka, afa tsy aminay ho agny kony e, fa anah mpamindrako tragno, zah magnefa azy e. Oa ragasy e! Aiza loatra ma olona ampandrosoana io akao? Izy hagny izy ndreky nilaza fa tsy hiditra an-tragno zany e! Sady izy tô ndre patron-gnanaha. Kay patron-gnanaha zany moa tsy ampidirigny an-tragno? Tsy efa regninà moa izy mivôlagna tsy hiditra ozy izy teo igny, matoa izy tsy hiditra zany misy koragnan-jare roa zany ka, ambilao aka fô zare, zahavo fogna izy. Humm manakôry tsara be koragnana teo igny hampody an'i raiko taringesako azy. Zahay telo mianaka hoy za nandiniky momba hombinà azonà hoby jiaby hatrizay niasanà regny avy aminjay atsika tsy hisaraka hiaraka fogna de ana aminjay magnofa tragno za magnefa azy tsy aminay okagny na mijibajiba moa amizay tsy arakanjareo eky Zany kony izy ragasy e, mbola tsy kainà fogna ary tsy vitan'izany ragasy e, zay raha tadiavinà, zao toa mbola tsy niôva e. I tanàna iny Franklin hoe atsika ty boka fa nagnanognano hely ny fiarahagna igny fa kanefa nagnanigny natany matoa le raha nagnanigny mety tsy sitraka Zagnahary e ka noho izany aleza la hajanogno lagniny eo avadikintsika fihavanagna fogna. Aô, ary izy koa magnanjany basy? Afa tapitry heriny ekeo eh momba hombona jiaby zany. Za handeha eh. Oh ah andraso hely ndraiky baka anah fa tonga de losogny ndraiky. Nagnakôry e fanapahan-kevitry ah hagneky sa handà? Ya izy koa magnanjany basy hagneky koa zaho. Fa izy aloha aloha karaha jiaby ze zany tragno tokony efa hitanah zay na avy mandeha mangala zaha to. Miaraka am homby anah tiako fiparekako ne. Ny amin'ny igny baka ragasy tsisy raha atahorana, za fo zahavana de manga ny lanitra. Fa izy fogna ragasy tandremo, le fepetra jiaby natako taminà regny, regny tsy mila miôva, mbola magnano igny fogna. Ia, za ko ndraiky hatrizay mbola tsy ary ndraiky tsy nagnaraka raha nivolagninà fa noho ny raha niseho hely tegny fogna de zany nahatonga za karaha nihenjagna. Ao fa tafiditra mbala amizay baka omby regny, mbola ao amizay hiditra an-tragno fa reraka ho anah za zany. Oazala, ary akato ndraiky karaha tsisy ologno nefa ndraiky varavarana tsy migadra. Raha aiza zalahy? Eh, Nini Franklin ô! Oa Nini Franklin! Eh, ana managno antso za eda. Eh, Rone, za tsy nagnantso anah fa ninah nantsôviko te, ary natao moa raha taiza rô? Eh, za tagny tany fandriako tagny. Fa nino ndraiky eda tsy ekeo e? Manakôry tsara be kiny i Franklin ô, tsy eken'inona ao? Ia, izy tsy ekeo e eda, na izy zay ko mbola diana izy rehetra fô lakandro e, na zay zala za fô nandoky. Hum. Raha nandeha aiza Nina Franklin amin'ny andro efa hariva be mbola tsy agnatin'ny tragno toy ato? Ha! Io edy le mampasiaka igny zay zalahy edy e! Ary nanankory ndraiky moa malaho vôrogno regny efa tafiditra agnatin'ny rôvany agny aby jiaby? Ia, fa tafiditra aby vôrogno jiaby edy. Aa eh, tsara zany. Humm za zany fa magnino igny fogna eh, ampandroy edy am baban-janako antilahy be kato koa eh. Ehe rô nay eh, za tagny tam ragasy tagny tsisy tia hody, tagny niako ankilany fô za mibidoko eh, tsy maintsy hody eh, magnatogno rôva antegna tô. Am-babajanaka antegna tsy maintsy hodiagna. Ary nini igny miditra igny edy? Hum, mblao izy ho avy ake. Ino? Karaha mizaha ndraiky ery eroa amy zaza midriky avy agny. Izy e zany moa fagnontaniagna mbola tokony hipetraka koa, ana io moa raha avy taiza na i avy taiza amin'ny andro hariva jiaby izay vao miditra agnatin'ny tragno toy ato. Humm, nanjary zany, za tô moa tsy manjary mandehandeha e, azoko atà zany, aketo kony geda tanagnantsika tô e. Ya, za kony tsy nametra anao hoe na tsy mahazo mandehandeha fa le tsy fahaizanao fotoagna tokony anaovagna tabagna agnatin'ny tragno ty ato izy mampionenagna za e. Aiza zalahy anazy kera mamano ologno manambady aman-janaka na miala an-tragnoragno fô lakandro anao amin'io tsy mahay mipody izy koa tsy maizim-bava vilagny ke manjary zany izy ke amina. Maizim-bava vilagninao ino moa izy io? Ino ma raha mahamaiky agnatin'ny tragno tô ato ô? Hitanà raha magnanjany mba tandrignesinareo koa ny koragnanazy tsisy raha mahamaiky zany agnatin'ny tragno toy ato. Ino loatra moa raha agnatin'izany kata-dohanà eo akanin'i Franklin ô? Anà zalahy izy koa fa tsy nahavita agnatin'ny tragno toy ato mivolagna fa za tsy tia raha magnanto hoy. Anà moa i Arson mamaraha vilagny sa mamaraha za? Asa dia ataoko ino koa ndraiky moa hamara hamaraha vilagnivilagninà zany? Tsy maintsy anà fogna fa raha hiky satria anà ninjanako tsy vitan'izany tiako koa. Ary za aza asiasiahigny e! Io fa raha tsy mahatamagna za agnatin'ny tragno tô ato kone. Za koa nini Franklin tsy masiatsiaka foagna agnatin'ny tragno toy aminao e! Fa za zany izy koa fa masiaka dikan'izany misy dikany zay ary enao fogna ipoiran'ny raha jiaby zany agnatin'ny tragno toy ato fa tsy za. Sady anah tato ho ato i Arson magnania fogna, mimalimaly fogna, afa tsy megnamengatra zaza io kony enao e! Nefa maly zany tsy tokony fa seho zaza, izy koa fa himaly aminah anah, antsôvy môramôra zah. Agny antsika magnano azy fa aza atao ankilan'ny zaza io ô! Za tô ramatoa ty tsy te halala an'izany fa amin'ny fotoagnany ahitavako raha atana tsy mety za tsy maintsy mivôlagna na aiza na aiza. Mazava zay? Eh mazava kone, karaha tany kôlana mazava io koa, masaiky mipilatra aby. Zany edy le tsy tiako vavavavavavana izay nini Franklin wa te. Hagnino? Afa hamango za koa. Anao e, anao e, tefa maso tô niany kômlepy amin'ny fifinao. Atavy baka, atavy baka. Ha ary ze zalahy edy fa hagnano kihadihadinare igny koa eh! Nino baka kine magnano raha hagnasiahagna azy? Sady enao io Franklin magnano sahoboka am-baibo o, fa sador tsy amim-pagnahy anay, karaha lohan'ny babanà koa. Hahahaha nino Franklin he debadô tsy am-pagnahy debadô tsy am-pagnahy oa karaha lohan'ny babanà koa oa, anà niany zalahy koa narikidrikitry za, tegna narafitry am rimba lohanà karaha daboara io eh! Anao igny ihany ndraiky tsy ndeha kotoragna ake anao igny ihany. Ialako edy aketo eh, hempaka za ndraiky anareo roa to. Maty za eh. Antegna fô kony ho anasesika aminazy fa izy tsisy raha mahataitra azy eh. Franklin ô, Franklin eh, kipy hely edy zaho. Ah, ia edy andraso ba seza antegna lasa hafa an-dakozio akagny. Ary ino koa moa za magnano kimalomalonario. Izy kony rô mama, na fô magnano raha jiaby izy ke io eh. Fa igny malôha izy kô hombo na bengy, afa navidiky fa raha magnantôko mitohitohy za ahoana efa te lôka ninonao igny eh. Oa ragasy kely andeha nafogna zany nandeha namonjy tragno tatô toy izay nipetraka taminay tagny. Eia, tena tsy fidiko eky izy toa io Davila fa ahitana azy zala sarotra mipetraka miaraka amin'ny rafozagna zany e! Izy koa raha mbo azo nahoana tokony zaha nandritra ny nipetrahako tagny regny tsara vavegny. Arahavantiagna zany tsy iaraha-monigny de naleky feky zaha nisintaka tô tsy ho efa laigniko ninà eky ndraiky e! Humm, nivolagnako zany ko ndriky ragasy za mahita tragno tô ndry misôra lafo manhôfana e. Eia, izy koa raha oharigny amintsika ambanivohitra tô alôha izy tena magnano lafolafo hely, fa za ndraiky tsy nataoko sakagna raha nidirako akato satria o izy ho antegna amin'ny zara tô mbô tsy de mitety, izy koa baka antegna raha fa hofegny avy aminjegny koa mbola mijôra hoditra raha hafa regny manjary mahakamo. Ary raha izy koa avy cyclone zany tô tsisy raha atahoragna eh tsô de hitotro eh hono hum tsy tany zany. Avy aminjegny koa baka sosoko zany da vilanà tsy tiako raha misy raha mampijaly anah zany agnatin'ny tragno tô ato, tsô de fogna nakany kay misy zany hozy anah raha tiako vidigny. Volagna aminahy fa tsy maintsy azontsika fogna zany. Eya, nahay nisy vôla lah ramose eky tô eh izy kô zany edy. Sady rariny ndraiky anah izy kô hagnanjany eh, homby jiaby raha fa azo aby. Ya, na tena azo vava hombiny bôka tonga de tohininy eky izy reo eh hombintsika. Fa izy reo maro kôa tsara da volà fa mbola tsy jiaby mbala misy arodako akagny zay o, mbola halaiko koa tsy ho ela. Voilà, izy io mora mbola misy raha magnanjany koa. Ary ino ndraiky moa nahatonga izy mbola tsy namegny jiaby fa mbola misy nambela akagny koa. Hum, izy io ndraiky tsy de misy ino loatra fa hitanà aby koa na vanim-potoagna zay io resaka tô halalitralitra tô, de za aminjay zany mavozo asa izy alefa tô jiaby za paron'olo haligny araiky jiaby mamafa jôko eky za he, zany aminjay nale zany nambela akagny de za nanontany kôto, ary ambarako anà tsara le nambelako akagny re le tena geda. Aô, fa za indriky ragasy tegna misy raha tiako agnontaniagna anao e. Misy raha anontaniagna za, raha mbô ino eky zany aa alefaso fa vogno hamaly azy za. Tsy ino ndraiky izy io fô mbô firiagna loatra mô zah tô ragasy mbô lena mipetraka aminao akato mbô mikarakara tokantragnontsika fa tsisy karivariva zay na ndeha angala zah antragnonay akagny fogna avy aminjay fa lefa namody eto koa maraindraigny. Eh ô Natavila ô, nahita fihitriky baka ho ananao io dia efa tsy tia lankilana hany zegny. Nefa ndraiky izy tô noho ny tsintsindrin'iny Franklin fogna dia tsy maintsy alefa na maraindraigny harivariva zah mangala anah. Satria boko nahana kôfa mazava, tsy hay lera nandehanan'i Iman Franklin ogno atô, ary raha folakandro izy tena tsy maintsy miboaka atô eh, de zany aminjay no mbola tsy zakeko na apetraka atô eh. Arahiko atakany salegy agnatin'ny tragno ato, fa za aloha raha joroako fogna hombina hambegny izy koa hazo, aa izy tsy maintsy foagnako fogna e, ooh atako ino ato bôfy be magnan'igny e. Antegna amin'ny olo niaraka tombo amy zanany e, zany kony voaterany e. Io edy le mahakamo zah mikoragna aminah igny zay ragasy eh le raha koragniko tsisy anavaliny. Ah izay ny teniko saika hamaly azy fa eritreritrinahy saika loso hely fô. Ya mahakasiky le raha volagnina teo igny le tsy fidohana akato zay na hikarakara tokantragnontsika hozy anao igny. Fa ny mahakasiky zany aloha Davilao tsisy raha tokony hampatahotro anah fa mbola ho avy raha jiaby samby amin'ny lerany e. Izy koa havy io le fotoagnany tsy maintsy ato tsika roa. Avy amin'izay ny kobaka ho hitanà tsara ento agnatin'ny tragno to ato mbola tsy feno. Ary anà tsisy raha tiako hampijaly anà izy koa fa midoko akato tsy tiako misy raha hindramindramina ao amin'ologno eky. Ary anà aza miahiahy hoe tsao mbola hoe eh zany mbola ho ela zay na zany tsy hela. Raha hely zay fondrasako de izy koa fa top. Atsika tsy maintsy miakatra paositra igny mivanga hentagna jiaby tianà. Eh eh, tsara zany e, ary maharavoravo zah koa, fa zah indriky ragasy misy raha maharavoravo anah be zay koa ambarako anao eh. Zany? Kay mbô ino moa raha mahafalifaly zah be zany ao? Ambarà eky, zah zany ndreky vinangely kidiky sofinah ty tandrigny eh. Ragasy faharoa a! Ragasy faharoa? Humm aza ave tsara edy koragnana davilao edy eh! Ah karaha nindriky ampiasa loha zandriky ena zany ndriky eh! Mana tô la mbô morambory eh! Ao basy ambarako anah ny tegna marigny izy kô zany edy igny. Amin'ny ravoagna lehibe raha gasy agnambarako anah fa za i bikibo eh! Ouii! Bikibo eky davilao? Eh bikibo eh nagnino kay tsy mahafaly anah? Humm tsy hoe tsy nahafaly zah ndraiky fa. Karaha tampoky loatra baka reo fivolagnana zegny ty taminahy eh. Ah ravoravo zah hitanah i Davilao eh. Hambo lanitra ka tsy tako izy nianko raha hivahivy edy tena nitakariko marigny noho ny haravoagnanah geda loatra fô. Ouii hanan-janaka eky. Fa hoy zah ndraiky firy vôlagna moa izy io akao? Izy toy ato ndraiky efa hangala telo vôlagna. Oa zalahy eky efa handrangà telo vôlagna? Humm eh eh tsy magnino zany eh, fa amin'ny andro hafa fogna Davila, izy koa mbô fa misy raha magnanjany, kô fa hihazona hono akà misy raha, mbô volagno zalah fa izy koa hazony lalah mamarahako an'izany, tara hely izy ty ala bala eh, fa izy iny ndraiky mbô na agnisan'ny vaiavy miavaka am tanàgna eto resaka fisiam-pagnaha, de zany amizay tsisy raha tokony hampiahiahy zah, fa izy iny ndraiky mbô fa hain'i mamanana bikibo i. Ehe mbola tsy hainay ary mbola tsy nambarako azy koa ary zany mahatonga za zeto i misisiky alaivo mipetraka aminao akato aminjay anie ky za hoy zaha. Ao eh, hitantsika eny anaovagna zany eh, zay fa aleo amizay tsika ho andra eh, andro ndrefy mahay mandroso haligny fô. Milamigny lahy ragasy agnatin'ny tragnonà tô ato eh! Afaka raha tagnam-baiaviko nandamigny izy rendreo eh! Aiza koa moa i madamo ô? Hitanà baka an-tegna akato tsy maintsy magnano raha mbô mahafalifaliana avy agny heky be boka izy io kô mikorontagna mety ndraha magnignigny koa anà. Humm! Mbô na zay raiky ndraiky mipetraka agnatin'ny tragno tô ato ragasy. Oh madamo, za araiky fogna, azovy moa tokony ho namako akato. Za baka hiahiahy fogna, za kony isaka maraindraigny e, avy eo fôlafôlak'andro, regny fô kô za mandalo aminao e, haligny za tô fa tsy atô edy, asanao amizany efa mampidriky vaiavy fa avy eo amizay maraindraigny izy aboaka anao akato, afa tsy hitako edy. Hum, za tsy magnano raha magnanzany e, izy koa ho izy donc voalavo ndraiky piso edy raha namako akato, fa zay ndraiky misy raha hely tiagna antaniagna anah. Mbô ino ko zany niany e? Eh, izy iny ndraiky tsy de misy ino loatra fa mahakasiky ômbiny fogna, nankôry moa izy igny e? Eh, igny ndraiky baka ragasy efa azonao alaigny, ômbinao aroa tavela, jiaby baka efa nazonao aby mô le aroa tavela akagny afa tsisy olagna, satria za efa nikoragna tamy baba Franklin, afa miambigny fotoagna angalanao azy fo eky. Oe, bravo! Oa, sady haiko ny magnano raha tianao e. Tena hena marigny e! Za ndraiky raha gasy miahiahy, sao de fogna azonao ômbinao roa tavela i, za avy ake aminjay ialana, za aza ialagna e, za kony tsy mahafoa anao e. Ary anareo ndraiky vaiavy hely babôtsinà igny tsy mbola miaraka edy moa? Oh ma, anà momba lagny koa, anà koa fa nandeha nangala za tamindregny, anà nenagna hoe eh ialahy hoe zenao igny, vita teninay hoe ary tsara ipetipetigny raha mikasika azy eky za. Sady regny anie ambarako anà tsara fa raha handany fogna e, anà ze mbô ndraiky mampidy bôla hely aminà izy eto hôfantragnonà fenà, ze raha angatahiko azoko, mbola misy raha tsaratsara an'izany koa. Ah, akaiko moa zy raha tsapanà fa raha gasy fitiavako anà i, ary za tegna mba mangataka fitiavako atako aminà, mbô valiana fitiavagna koa e, fa za aza atahotry antobavin'andreo bengy. Hum, nankôry antobavin'andreo bengy, nankôry moa anao zany e? Setry am raha tsy setry am tegna. Za setry aminah fa nah tsy setry aminah aby. Ary zany mahay ohabolagna koa fa zany aloha tsy raha tokony atahoranao e. Samy setry antsika roa donc ataontsika antoboavinandreo iny dokotry. Eh tsy haiko eky eh, mety nandreo drakidraky donc. Aoo. Fa ampodiko ndraiky ndraiky ragasy eh. Za za ialanao eh, za koa ialanà. Za tegna maregny marary zaha. Ary ambilay mitsy zah maty toy zay tsisy anao i. Anao eky lahy e, fa zay ndraiky asa agnano koragna mantsôpatra ataoko, asa mbola agnatin'ny koragnantsika. Saika hanontany hely. Ino eky zany niany? Humm aa agnetsika raha taloha be boka zahy, atsika tam fotoagna araiky boka fa avy takatra vadinà, de zah amizay zany mbola miahiahy hoe manankôry zany atsika zay koa raha ôhatra ke mbola takatra magnindroa koa. Pah! Zany tsy raha atahôragna. Vadiko kony tia zah e! Igny tsy masaky miala zah! Ary sagnatria raha gasisy koa hiala zah izy? Zah tsy maintsy mandeha aminao e! Manambady anah zah! Ya zany! Sagnatria ny vava! Avoako meraka! Tsy mety zah ka nandroboka fatorako aminao e! Na zah zero fa misy aloha hoe manankory ataoko ho vadiko bikiboka anke ndeha handrendrika amin'Antombovy be hoe? Antilanao amidy fandanjanao fa tsy za eh. Za io tato ho ato da vla fa magnigny am raha tanà io, tsisy raha vakiana lôhako ndrô raha agnaty tragnontsika akato e, za avy mikorontagna ambony ambany, mbô tsisy raha manjary ohatry tragno tsisy ôlogno fô tragnontsika ato, asa ino fa raha nahazo anao tato ato aminay kamoagna, aiza zalah torimaso fô raha atanao ake manofotro aligna e, afa tsisy raha vitanà, afa zaho mandeha mandrozy feliky, Mangala rano, magnome hanim-bôrogno, mandoky, anà raha midôko fô ke agnaby fandriagna ke fa miforitry fôgna. Anà io moa raha marary? Hum, za hi kony mama tegna mahatsiaro fa tsy milamigny mitsy kony hegnenahy zany e. Hitanà raha magnanjany, hena ana tsy milamigny, tsy mivôlagna aminahy za amin'ny reninà midôko be ke, anare i kony mbala ho fôtifôty fahatany e. Mamôny aretigny ndraiky nagnania tegny tam vadinà narary zany. Tsary nambaranà za, afa miambigny za magnontany koa zay avy koa re mivôlagna, narary kony izy teo e! Ary efa matetiky za ke mivôlagna, izy koa misy raha tsy azo tsy azo mbô mivolagna ho zaha. Ke aiza mô tany tegna tsy tonga anao amy hegninahy ze ô ka mbô haizagna raha tokony hatà. Ehe, ny any mbola tegna mbola tsy mariko anah nino ny tegna marigny e, resako ragasy hafa gn'ave mamosa izy aminah. Tegna fa tsy haiko kony mamaramarary aminah zany e, zah kamokamo, avy amizay zah tohoany fogna. Ody e! Ody! Maro rangahy be avy zany agny. Mandroso ô! Eh, salama maman. Salama e, kabarinao avy agny Ravinanto ô? Ya eh, tsy dia misy kabary loatra neny fa zay boka narigny hantsony davolavo tagny eh, na zay tadiavin'ny neny eo izy dia zany amizay raha tena naviagna tô eh, nitandregny ny antso. Ia, tegna nampiantso anah marigny zahy Ravinanto eh, ary ialagna tsiny koa raha ôhatra nanabatabana tamy raha nitsaboinah tagny. Kay raha nagnantsôviko anah i mahakasiky fiarahagnanareo ndraiky Davilato fôgna. Afa ino koa zany ny ahy Zagnahary e, za zany lahy nanomboka fahemboka ndraiky eh, oh fiarahagna fiarahagna isaka tatiky, ndraso tandrignesagna koa ndraiky e. Satria boka fa naronaro vôlagna fiarahagnanareo roa igny zay. Kay nandritra an'izany zah tsary nisarotiny, nambelako fô nare nagnano fitiavagna anare. Kay nohon'izany zah zay mbô fa mitaky eky e, Am le fombafomba nikoragnintsika tam voalohany teo igny satria boka naninenagna eh za hagnome mahary zay hagnome homby ho zezena tamzigny asa manakory amnjay izy ze ravinanto? Ya eh, voalohany aloha neny tena misaotra anah nanohy ny amzigny eh, fa izy igny ndraiky tsy hoe nadignako fa za hi nisy raha nivolaniko hely am davilahy zay mbala misy raha andrasako hely ho za, marigny ndraiky ombinahy jiaby zay fa nazoko akao Fa mbola misy raha tena hely fogna ndraiky, za matoky be fa tsy ampy vôlagna araiky zay, zay kô vita na hoe tanteraka, tsy maintsy havy za handeha agnatriky molitry zany, tsisy raha atahôranà zany amin'igny fa za tsy hivadika am teny fagnikiagna. Ma, ya marigny ninay, afa nambaran'ny ragasy za zigny mô raha nadignako nambaranà fô. Oala e, izy igny mô raha tavilà mbola tsary volagnina taminazy igny, eh hitako Anaïs nagnontany eh, fa barakanà ke tsy kato. Sady za ko no anao am davilahy toa fa tsy heky raha koragniko e! Ana iza lah dinde re! Hivôlagna raha tegna sarotro aminahy hivôlan-draha tsy efa anah zany fa mila antoniagna fô zay vao namagna izy igny nadignako izy igny zany hono magnania fô anao isan'andro hitanah fô izy zay ravinanto e! Marary zany izy tsary mivôlagna za fô te nagnontany azy e natô mô za raha manakôry e! Satria afa tagnatin'ny telotelo andro tato za mahazonogno azy mandry fô raha tsary fahatany tsisy raha tsabony agnatin'ny tragno tô ato ma zany za te nagnontany azy zay vo izy nivôlagna taminah fa za hikonay manintsy mangôtsokôtsoko egny anah jiaby tsisy raha tiako ôtà koragnanay hivavitra ve ke enah avy igny asa mbô fa nivolagniny taminah ody zany rangah be. Izy ndraiky neny tsary nivolagniny taminah fa mbô azokazoko ny andavanandro ndraiky fa Mety tsy normal zah le zavavy to aiza? Ndavy leo ambaran'iny eke hoe ino mo raha mahazo anah io ô? Anah aza mamono aretigny. Uhm zio edy ninay magnanjo. Araka ny volagninà igny baka hoe afa naharitraritra fiarahagnanay sy ragasy zay ke ho an'Anjafy eke na ho ato ato e niny. Ia, ho an'Anjafy eky. Dikan'izany bka raha azoko tsara, anao i bikibo. Za baka mahita anao ake malemilemy mandry fô tsy nandraha tô eo za raha mbala mitandregny ny ambavanare fô za hifa mbala tsy ko avy fagnontaniagna aminazy. Ary za ny tegna marigny ninay ary zy moa zany tsy nagnambarako zigny te niambesako ragasy tonga ake mitsy za nagnambara izy ena. Ehe naharegny edy baka aminazy zany e fa tsisy raha azo koragnigny firy eky fa ny raha tiako hitsindriagna fogna ravinanto ny mahakasiky moletry zany e satria aby ka fa izy ze zany izy edy efa bikibo zany ke ratsiratsiny raha izy teraka ke moletry tsy mety voatolotro manjary zazitany zafy ka halako e. Ouh ny amizany ndraiky ny tsisy tokony atahorana fa izy no mivolanky taminareo tegny zah tsy mavandy aminareo zah ary arakaraka ny naregnesako raha zike zany zah mahay mirisque fogna Hanolotra raha zany malakilaky aminareo. Aô, zay atao boka tsy mandigny fantanagna fogna fa izy zany e, afa ho ninin-jaza ndraiky baban-jaza nareo ato ato, dikan'izany afa olo geda. moa nareo akato? Raha tiaviko ny edy efa pare aby are fô diasagna. Efa pare o, dikan'izany moa efa naboakanà hômpy sa mbola tsy naboakanà malôha? Efa naboakako zareo e, tanà zare efa regny agny magnatsimo regny. Zala Franklin, io edy tanà o edy e! Kinay bôka naboanay raha hômpy re avy eo aminjay mamaratagna mitsabon'ôlogno antsika fogna ave idiran'ologno amy raha magnano regny. Ke nare boka i Adanomoaly efa nivôlagna taminà amaregny bonibonera savaly re aboaka e! Ke anao aminjay moa Franklin tsy nagnarahana hômpy regny akagny e! Ah, ndao e, araho izy regny fa tsao fogna mampiditra ologno amintsika koa. Ah, ia ba sendra za ndeha agnaraka zare, za boka mbola nandigny anare avy eo karaha hiaraka aminà hagnagny baka nare. Ah, ndao, ndao, ndao e, fa io e, entagna io agny tonga de fa andeso akagny fa zahay magnaraka avy afara. Eh zalahy ia, de entagna vitsy hely to zalahy fa tsy tonga anare be. Ndeso le kely. Ah, ia. Raha mamantoa ndraiky karaha mbola tsy taitry masaky miampatra aby mantotry. Anà moa tsy andeha an-tanimbary. Fa andeha an-tanimbary koa. Ino moa raha mampikoa anao amin'izy kezany? Zany moa tsy hanigny hohaninà ndra handeha atao akagny? Hum, zaho tô tsy avy agny e. Oa zalahy tsy avy agny? Ino moa mahatonga anà tsy avy agny? Raha fa nifagnarahagna taminà haligny zalahy hoe atsika telo mianaka miaraka mandeha an-tanimbary agny mbola ino koa? Zaho tô disaka. Ave zaho vaiavy, tsara mitovy re lalahy. Zany mahavoa anà zany. Izy io moa zany fiasagna an-tanimbary moa misy hoe lalahy ndraiky vaiavy zany. Zay tokony ambarako anà tsara bekiny mbô mahay reraka e. Tsa tsy hainà zany fa izy zany izy kôfa mbô maromaro ologno magnano asa io akà mba maivamaivagna fogna. Ke za zany mampamaivamaivagna za olo araiky hagnampy are roa, are roa manaova azy io aza tô tsy avy agny. Anà zalahy Ramamany mbô za magnano akamoagna be magnany fa tsy manjary raha tanà io e. Ary enà kony tatoato Ramamany e, afa tsy ary ndraiky nagnano tambagna e! Hafa zany ka tsika lalahelo igny fogna magnano raha agnatin'ny tragno toy ato ahilahila anao amin'igny dabahaka ke efa miambigny hanigny roso fogna. Oa, za kony niteraka e! Ino moa raha itirahagna? Tsy izy io tavandraigny? Olo fa geda Marigny zany, tavandraigny, tsy famarako, fa nefa kosa fa hitako zalahy anà magnararaotra, nefa tadidio Ramamany fa anà renim-pianakaviagna agnatin'ny tragno toy ato, dikan'izany tokony anà mintsy miahigny ankohonagna anà fa tsy raha hoe mandehandeha, tsy mody an-tragno izy koa tsy haligny andro. Asa ino marigny Ramamany raha tegna tiana tsanganagna agnatin'ny tragno toy ato an, momba raha za edy tiako hebaka. Za tsisy raha tsanganagna ary tsisy raha pitrahagna koa fa za tsy nahay fao za. Tsy regnina moa zany. Humm efa mazava baka zany niny Franklin ô tsy nahefa anah fa kanefa kosa mba tiako amin'ny fotoagnany mampatoa vary io anah amin'enina tsy nahefa koa fa lerany hihinagna vary vao atsika. Za baka nahefa fa satria anah mamelogno za, zao ma mamelogno za koa tsy enah ô. Ah hena tsara bekiny zah mamelogno anah iny mba sy hanaovana tsinontsinona zah agnatin'ny tragno toy ato zay raha volagniko tato ato kony tsara raha nao ahitana valiny fogna zah averina aty raha magnanjany aminao. Nyenyenyenyenyenyen hum tsy haiko eh fa mipilitra fô kôlanazy. Hagnano koa anah niny Franklin hagnano koa anah. Za nde lesy ty mbola kena. Eh niny Franklin niny Franklin. Zah tô yahe. Humm zah tô yahe ho'aho hein anah baka ho anah tegna mihevitry fa fa madidô agnatin'ny tragno toy ato ehe atavo ô fa anah malôha tsy maintsy andraisako fepetra manomboko lagn'izy key Arahiko maso raha tanagny fa tsy nombin-draha raha magnanto. Oh azala, hafa tsara ndraiky misy raha manjary raha tany agnatin'ny tragno toy ato, firegnan'ologno, valivaly. Hafa karaha tsy vadiny regny kony zalahy antegna agnatin'ny tragno toy ato fampitoviany amy zaza madinikinah zay. Fa igny malôha tsy maintsy arahiko maso ato ho ato hoe ino marigny raha nampiovan'iny Franklin igny fa tsy fanoan-draha zalahy raha magnanto eh. Aiaiaiaia, nagnantsontsoko aloha tavilahy igny nody fa igny niany ko nidoko tato fô afa-baraka eky antegna eh! Izy io ny Franklin tô tsy hay na ko ino raha naviany ny nandroantsaratsaragna andro jiaby izy io. Oa ragasy e! Raha nagnakory moa anah toy eh! Karaha tsy mavila ndreky! Karaha tsy de fa tanabaka magnano izy aho koa fa akeo eh! Oa, kay anao agaty tsy mahita za mavila, za mavila hitanao iza moemoehy ah. Aô, tsara baka zany e, evan-draha tianà raha diako io. Ya, ino moa raha dianà zany ka? Zaha baka zaha baka reto reto vôla reto he. Oy, vôla aby reto, amegny za moa izy reto? Ia, maharavoravo anà raha diako za. Asa mihoatra enaky raha magnandreto agny. Hisa, raha fa ninahy, anà ko ny tômpin'izy io e. Andraso mba segny sahako azy. Oh, ela niaignako Zagnahary fa mbola tsy ary nitagna vola nagnanto eky e. Asa raha mbô tezaky nazahoana raha magnandreto. Re vola navory kitafo. I tsisy haraka baban'i Franklin ô bizy midagnaka mandreka fô tsisy raha e. Salakajako ndraiky mahita vadinao igny misaora olo mbô bodibody akan'ologno e. Aiza moa zalahy zay tonga alagna vola geda be magnanto tsisy harany aby. Bodiaka fogna eky na izy mandry masaiky midagnaka aby avy aminjay bodagnandalitra e vava jiaby. Gago ny agnabo baka filazagna zany. Bodiaka papa-janako igny e. Oh, totoizo mazanjagna raha magnantô fa mety ndra hovako manta antegna ato ato amin'ny vintesagna e. Ia, atako raha tianao za kony e. Za ndraiky mbola tsy vita hikonty izy tô fa aleo mbalôha atambany fandriagna akato sao de fogna misy olo midriky tampoky manjary mahita raha magnantô tsy ahatandremagna anao fe raha hafa fogna za. Zio angaha ndreky na tsy kontena ragasy eh, 5 tapitrisa vôla igny, avy akeo aminjay eo edy tantano tsara mô, helahela kô za ze vô afaka magnaboaka vôla eh, raha vôla avôny re. Oh, matokoisa, matokoisa na fa na ato ato na tsy magnatrika eky, tô mahavita fiaignana anah za matoky izy ko agnatin'ny 5 tagno ato fogna na tsy mitady vôla za fa tô mahavelogno. Akajio amizay bka zira gasy za kony fa te ngôtingôty aminao eh. Ia ô, tô tsy ela za izy tagnampetra azy tô place-ny fogna. Hum, ah tô boka foagnako amin'ny ambany fandriagna, tsy maintsy ataoko lavidavitry fô ndraso za hamadika ny hevitra akato. Oh, oh, c'est voilà. Eh, tokony tsy ndraiky mbo hagnonofy vôla eky hanigny igny. Eh, traiky tena vô ialako vaiavy tô e. Hum, vola 5 tapitrisa be magnanto zay ke, za mahay mitrefle aminazy ake moa. Tsy possible zany. Za zay efa mandinindiny fogna hoe agnampiagna vôla ty kindigna monitry ny tavilao igny. Ary mahakasiky fitirahany koa, tsisy raha mampatahotro fa vôla be magnanto hafaka iaignany am-pilaminagna. Vôla adala tompo ty. Oa ragasinà io eh! Oa ragasy, aiza eky enà mbola tsy voakajy fô vôla? Hafa voakajy, hafa havy za, havy. Avy ao amizay eo eky aketo amy fognanakahy aketo anà mantotry. Oy, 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 maty za, oy. Mouais, atotry amy fognanà lesy ty. Oa mantotry aketo, f'enà ngeda be tô, zaza raiky mbola tsy mampihintsagna. Ah, karaha sakin'olo mifampitologno loatra ndraiky baka izy tô ndraiky e. Ah, oy, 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 karaha nangorohoro ndraiky. Oa, oa, azonao mba mangorohoro amintsika roa ragasy e, anà sa zaha? Asa anie. Anà aby kay ada malakilaky. Oa, zay hitanà kondro fa manomboko ho reraka za io, aiza zalahy sefatsefa-tragno, tsy sefatsefa-tragno, amin'ny dia tsy ary ndraiky misy mba môramôra zany. Za koa ada fa tsy lavitra hitanà i tragno i akako zany. Ha? Akay ma zany misy tragno tsara be magnanto fogna amy tanàgna aty eto, fa zao raha volagniky aminà Franklin fa sakafo volagniky aketo, raha ôhatra izy koa tsy akama amanà niany ke ataoko ino anà zany ampijalianao amy tany jiaby tô rô? Oa zalahy ada, za ndraiky tegna tsy sira hoe akao izy fa aka zany le tragno fahitan'ologno azy, volagnin'olo nivôlagna izy taminakahy. Za boka Franklin tsy te hilala zany fa ninahy zany tsotra fô, na izy hitako akao na izy tsy hitako akao. Ko tratrako akà moa izy de arahaba soa arahaba tsara fa izy koa tsy takako akà Franklin anatako azon-draha. Humm ary loba sy konkognogno izy ty fa i tanà ia da tsisy mivôlagna e, ale konkognogno fogna tsô de zare hifamely fogna. Malifaso eto za mizaha. Humm raha azovy eky magnonkogno zany tsy ndraiky mbô tavilà. Andraso ny romboko malakilaky ny varavaragna iny Franklin zay mbola tsika hiroso ziky tsô fô hiditra aketo problème tô. Hum mbô satrok'ajo tagnan'ologno zany amandondona e, ah tsy mety mahay vita zany konkono hum akô Hum tsy kôry fa fa ela nitairagna fo le baba e, akôry ny ato? Ehe ato koa e, mbô tsara koa, io kabarin'ny rivo tagny. Aa kabary zany ndraiky malôha tegna misy le baba fa na de zany na tsy zany ndraiky tsy vita an-tany aketo le koragna fa ambilà malôha zahay hiditra an-tragnonao ato de agny am'zay zay mijintsy le kabary. Ay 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 ay, tena tsy mety e! Ialagna tsigny le baba e, alô edy frank. Oa! Karaha mihitriky foana eky ery. Ary ato zany milamigny, ah zalah tsaragnan-draha agnatin'ny tragno toy ato. Za tokony fa tsy hagnano tsy magnajy. Ah mbola ho agny sady tsy zany mihitsy anie raha dianay ho agnatin'ny tragnonà toy ato e. Zay. Antotreto za e, manakory moa na Franck lay tsangajoroko ake fô. Matoa niany bôka tsy tia hitsangana eto fa aza i antotry. Akia karakory ragasy ary zany ela tsy hita tsary nandalondaloko ne. Hum tsy ary hita marigny noho ny jaly tô. Ah zalahy tsy mbo hitandretigny amin'ny fa vaky loha ihany ko mipaka avy agny ninin ndreny any tsy ndraiky misy hitorogna akeo eky poko loatra. Fa izy tô ndraiky ho ana amin'ny lafiny raiky karaha tsara satria mbo ahafahako hiala antoboafy be igny amizegny baka e. Ma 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 masoko no mandrohirohy sa tegna lamban'nenin'i Franklin rô igny an-tongom-pandriagna rô? Ha! Efa manomboko hiboaka fogna ny tegna marigny amy raha ty e! Na nintsinintsy na nosehako tara gasy. Ma! Baba Franklin! I, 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 ino moa raha dianareo tô? Oa zalah! Mbola fagnontaniagna tokony hipetraka baka zany zike hoe ino raha tokony dianay atao? Andeha hagnaraka anah zahay hoy ramama andeha hagnaraka anao. Efa izy nambaran'i Iadaze zany ninay tsisy vandy. Anah boka niala tantragno tagny resy narandraigny jusque fandro matsagna be zay tsity nimpody. Zany zay i nandeha nagnaraka anah tato. I tsy hainay ndraiky etô e, fô olo fogna nagnambara azy tô. Ya eh, zay io moa zany efa tsy de maro raha koragniny loatra fa zao raha volagniko aminah rosinao e, hetrikin'izay hoe kidinika e, nataoko nahadigny za nahadigny ny alifahagnanah zay fa Izy io moa zany tagnana zatra mitsotra fa sarotsarotro ny hamokiny azy. Risque na takatra ambodiondry, za matoky fa efa tsy manankavaly eky enao ary efa tsisy fagnodiagna eky fa efa mazava aminah raha jiaby masoko nahita. Ke nohon'izany alefa eky tsofigny rano anareo roa matoa anareo tsy nisaraka tsy nifankafohy dikan'izany mpifankatia. Ke tapitreny hintsika rosinao e! Tsara tso-drano anareo roa ary mahareta tokantragno angatahigny mba hanagna taranaka fara mandimby. Aretiko moa zany za mitodika aminà ragasy tiavo e! Ninon'i Franklin iny tsy haiko ianao amizao fotoagna asa babakelin'i Franklin asa ino fa tsy haiko fandraisana enà fa za ndraiky tsy afaka hirafy aminà fa tadidio fogna fa anà tsara ndraiky nisy raha tsy nataonay ho anà zany tagnatin'ny tragnonay tagny fa anà fogna zany izy nivadiky taminay Tsisy olagna any amin'igny ragasy e, fa maso voasakaizan'ny niafara foiky ny tandremagna. Ah azafady hely baban'i Franklin hoe zahy misy raha tiako hazavaigny hely aminareo. Ah fa tsy mila fagnazavagna eky zany ragasy e, efa tapitry amin'igny koragnanaha ho zaha, tsara tso-drano nare, tapitra e, tsisy raha koragniny ankoatran'igny eky za. Dikan'izany tsy taringesana zany raha volagniko. Oa zala ana moa tsy mahay teny gasy hitana aza tsy miakatra aminay, aza atao edy raha hampakatra za fa sao de hampifampigidagidra eto koa tsika agnatin'ny tragno toy ato e. Eh eh areko ndraiky fa tsy tandregny za ndraiky moa atao akory e, fa izy ndraiky tadidinareo tsara koa ndraiky fa za mbola tsisy raha tsy natako reo eh, ary tsy nahaky nagnano raha jiaby zeto fa noho ny tsindritsindry teritery mahazo za de za avy teo zany tafagnano ny tsy fata. Ambilaza reko andeha ary ambilako izy ko hame tsodrano zaha. Zah ko ny renin-janakanahy garçon hoe. Fomba akory mbô nandegnadinga zah. Avy ake ko izy tô raha fa navônay, fa nanehneh nitsakaraka tany nisy zaha. Nahita eky baka e. Eh fa malegna magnanjany ndraiky baka nini raha fa tsy mahasôva izy ko avy aminah edy. Fa tsy haiko e, zah aloha tegna tsy hipetraka aminah fa aleoko mipetraka am iadako tiantiako toy zay doko aminao eto. Sady za lesy teboka tsy mahatarimy anah Franklin. Ary anah nandeha aiza anah baban'i Franklin anah hitady za fô. Za koa fanazahoana taolagna e. Humm zany fogna baka izy raha mahangengegny anah isan'andro isan'andro eh nahitana taolagna katsaka voanjobory tsisy raha tsy koragniny fa anah fa diso ndraiky vao maika hambo vava am donia ty tsy magnino zay fa zay fa izy eh mahareta tokatragno. Mahatsiaro sambatra eky za zany ragasy e satria afa tragno araiky eketsika asikeo. Ela nagniriako izy toy, vozeo eky izy voa tanteraka. Moa fa tsy haiko mintsy kony raha koragniky zany e, hafa ravoravo moa za zamboko. Ah zany raha tiako regny ela jiaby zay ho anao e, anambohinenagna zany. Io baka fa voady nataoko hatrizay taminao, anao za tsy maintsy sambatra matokoisa za. Izy moa zeo io anah fa mitoka tegna fa sambatra. De antsika ze zany fagnongoagna vôla hely hazo fogna, fagnongognagna azy raha tokony atantsika ze io satria baka tsao fô hirobaroba ke lanilany am raha tsisy dikany. Eo koa antsika e, antsika ze mofinazy fô hely, tsara zany mbo mahay mitantagna anah. Fa za indriky gaga ragasy, tsy ery ndraiky nambarana za hoe taiza nazahoana vôla re. Ah ya marigny, tena mbola tsy nambarako anah. Fa eto aloha za da vila sakafo miala tsiny aminah mialoha e, alôha ka za hitantara raha to satria bôka anao karaha ohatran'ny ataoko nagnanognano foagna zaho nefa ndraiky tsy de misy fanagnanaovagna foagna loatra fa noho ny teritery nahazo za de za aminjainy tafagnanognano foagna donko fa zao ary izy. Ah, kay moa izy nisy raha nagnanjany. Ary tsontsiko edy izy tsy nambaranà zah rango ela zay fô zah nisarika anà ragasè. Ary tsy ndraiky mbola himpodimpody eke ndraiky maman'i Franklin zany. Igny ndraiky hoana tsy de haiko loatra e, fa zah matoky be ndraiky tsy maintsy mbola hipody akeo izy e, satria hoy izy te mbola niainagna fa aiza io izy mbola misy raha andeha hilamiko hely agny am-vadiagnanahy talôha agny e hozy izy, de izy avy eo ko ndraiky moa avy akeo tsy maintsy ambara zegny fomba ofisialy fa vita ny roa. Ma, vongovongon-damba reto lahy, za zanako karaha fa negnanegna dreky e. Ke saiky ny baba Franklin tsisy raha namegna za amy raha jiaby niaignanay hatrizay. Afa lamba aby reto edy nanamezany za. Ma, mafy lavamba e. Za handeha amy raha gasy agny fogna. Ya, nariany za, za tsy very e. Hum, haiky be ragah tsy masaiky andegnary za. Za tiany be tô! Andraso izy antsôviko rehetra avy aketo edy, amizay izy mbô magnantognanto za amy lamba aby reto agny. Oa ragasy! Ragasy e! Izany davilao e! Tonia tsara fô na fa na mila calme zany. Aô! Oy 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 oy! Raharaha ho aiza moa vovovongon-damba reto ô? Andeha aminà ke, nagnakory koa tsy ampy anà moa zaho amin'izy tô lahy e! Ah! Tena amle voalazanao e, tsy hagnampy anà. Ary anà midona hely lagniny akeo malôha fa antsika hikoragna an-tokotany eto fa tsy miditra an-tragno. Oaha! Nanjary zany ragasy, nagnino moa za tsy ampidirina an-tragno? Zaho kony. Le tiana be io igny e. Moa le tiako be lesy te. Andraso mba aboako kely an-tragno. Ay Davilao ô! Ô! Mba avy any ka adenao. Igny, igny le tiako be volagnina tegny nini Franklin hoe fa tsy anà. Ma ragasy. Nanangôry moa? Are i moa raha tragno araiky fogna, magnino moa zany fitanana agnatô ragasy e? Ny izaho moa namitaka anà? Eh vaiavy hely toa agny, anà miboaha ka. Zaho kony magnefa hofan-tragno sao dia tsy hainà fogna e. Ino moa raha ake? Zaho olo tia an-dragasy moa tsy anà. Miala kely nazy keo i. Hum, anà lahy tsy rivagna e. Ke na ze zany tsy megnamegnotra mivôlagna hoe tia an'i ragasy. Tsy nahiny kony niaraka taminà fa noho le teritery natanao azy fogna e. Eh zazalahy anà ze tsy megnamegnotra mivadika amy zaza an-tragno. Mivadika amy zaza an-tragno ozy izy enà. Izy koa raha vitako fa tsy vitanao edy e. Azonà tsara zany. Manakôry zany ragasy? Ke na hitandregny raha volagniny zany? Za tô tsy eo ana. Ah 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 tsisy raha gasy mivôlagna ake fa zah fogna aminenagna aketo niany ary tiako hena koa afa misy zanakanay roa agnatin'ny kiboanahy tô ato dikan'izany ana zio manjary mandeha mipody amy tany navianao ôfy tagny fa tsisy raha ilagna anao aminay ato afa zahay roa fogna manjakazaka amy tragno tô ato. Manjakazaka? Ary kibo zany aza tafampitahoragna aminakahy, zany tsy marigny aby zany. Ary na firy na firy raha volagninà, za tô tsy mikônty zany, fa raha gasy fô tarignesako. Oa raha gasy e! Oa papa! Manakôry raha volagniny zany ma marigny? Eha, tsy hely fomba volagnanao e! Papapapa nanino aky? Izao raha ambarako anà, raha tsy aby novolagnin'i Davila teo igny marigny aby, ary anà io kony hoanà mbô fo fandinihagna e! Fa izy novolagninà rehetra tamin'ny voalohany igny, anà hoy zaho fo fandinihagna, satria baka anaovako anà fo fandinihagna dia zao e, aiza la zaho olo tarimina rehetra mbola hely ta, saiky na nivadika aminà, na tanatiagna, tsy megnamenatra na zay zany fiarahamonignintsika aketo. Anà kone fa baraka e! Za nambarana tsara. Asa zay tsy azonao honogno donko. Fa ny raha mampalahelo za hely fogna anao, vadinà ndraiky zanakà regny tsy nitandregny raha volagny. Ka raha magnano za diso fa baka zare nefa raha alifagnanà. Zay fa nanda amizay e! Andraso fody liste tragno to. Oa! Na fodina e! Oa zalahy! Humm! Keseky ny raha gasy nagnantô za! Mba fa nankiniko taminazy fiainagnanahy jiaby! Avy tegna mampalahelo za koa! Za fa nila baba zanako! Avy izy nandeha tô mbola natanagna tô koa! Mazagnahary ezako tanomboako zany niany! Nanegniky za zany e! Mbô za eky nandrorana tsy lagny zany! Zaza an-tragno nivadiako! Za zay nifoterany! Tsy izaho koa voa magnatao Zagnahary e! Ma, fafako ranomasonao e! Tsisy olo ampangigny za. Ma, agnanarako olo jiaby e! Ndrindra vaiavy. Aza mamadiky zaza an-tragno.